Tompo-klasy tompovavy tonga soa atao anatin'izao fandaharana manokana izao iarana amin'ireo télévision Ravavy, ny TV Plus Madagascar, ny Cool TV ary ny Viva Télévision. Miaraba antsika rehetra atao anatin'ny efitrano ary miaraba ihany koa ireto namako miaraka amiketo dia tsy izay izany fa i Gaëtan Andriatsilavo avy ao amin'ny Cool TV ary Sibela Andriamazava miaraba anareo. Miaraba ny Natera Kotomavo eto amin'ny fahitalavitra Viva, miaraba anareo manatrika ny izao fotoana izao, miaraba anareo solombavambahoaka ihany koa izay hiaraka hiresaka mahakasika indrindra ny ara-pirenena izay mafampana amin'izao fotoana izao ary indrindra ianareo mpijery marobe any tokantrano manaraka izao fandarana manokana izao. Miaraba anao ihany koa Nate, miaraba ny Sibela, miaraba anareo solombavambahoaka, miaraba antsika rehetra manatrika etona ihany koa ary miaraba n'izay manaraka tsy tapaka ny fandarana any amin'ny fahitalavitra amin'izao fotoana izao. Ity fandarana manokana ity moa dia iarana amin'ireo solombavambahoaka misy 370 izay nitsipaka ny lalam-pifidianana teny amin'ny antenimera pirenena iresahana indrindra mahakasika izay lalàna izay ary ny ompanana ity fandarana ity. Miaraba an'ireo solombavambahoaka avy ao amin'ny antoko Tima Andrimatoky Rivo Randrianarsoa. Miaraba antsika rehetra, miaraba ny mpian'ny enamanjery izay manaraka ity fandarana ity dia manantena fa ho azonareo tsara ny tiany olazaina eto. Ihany koa ny solombavambahoaka Ianitra Razafy Manatsoa. Dia faly miaraba anareo telomelada ihany koa, miaraba ny solombavambahoaka rehetra izay eto ianareo mpanotrona, ny teknisianina, mpanao gazety rehetra sy ianareo rehetra hijery anay amin'izao fotoana izao. Ireo solombavambahoaka avy amin'ny Mapara, Andriamatoa Tody Arnaud sy Andriamatoa Neve Raoldine ary Andriamatoa Roberto Tinoc. Faly miaraba anareo telomenada, miaraba ny solombavambahoaka namana, miaraba antsika rehetrarehetra manatrika ato indrindrandrindra ny vahoaka malagasy manaraka an'ity fandaharana ity. Antitraterina ny araba tsy efa natolotry ny namana rehetra teo irariko tsy sodiko velan'ny tomenaka volatsaka anaty totsoka dia neniko mifanotola antsika rehetrarehetra ka matoko izay fa ho afapotsika amin'izao amin'izay fanazavana hoentina eto. Manamafy izay fiarabana antsika rehetra izay manao kory aby antsika. Toizantsika ary ny fandaharana apetratsika ny fanontaniana tozika aminareo solombavambahoaka ary izay mpanao gazety. Niady mafy anareo teny amin'ny antenimera pirenena nitsipaka ny fandaniana ireo lalàna fehizoro misa 3 ifehin'ny fifidianana. Lany teny amin'ny antenimera pirenena ihany anefa ny lalàna iny ary lany teny amin'ny antenimera mbondola ihany koa. Azo averina ve izany fa ireny lalàna ifehin'ny fifidianana inona marina ny zava-nitranga atao anatin'izay rehetrarehetra izay? Ny valiteny voalohany atao aloha izany dia mikasika n'iny lalàna iny raha aminay dia tsy lany iny lalàna iny. Izay ny voalohany. Ny faharoa tsy ohatr'ireny ny endriky ny fandaniana lalàna na en la forme amin'ny fomba fandaninana azy na ny fond izay ao anatiny tsy mendrika an'izany malagasy izany intsony lalàna toy ireny ary ny fandaninana azy ozy izay dia tsy tao amin'ny tsy tao amin'izy tsy manaraka ny lalam-panorenana, tsy manaraka ny règlement intérieur, tsy manaraka ny lalàna fa ny zavatra tena nitranga dia olazainay manaraka eo mba tsy ho tompotrano miony intsony itsika rehetra izahay ireo ny tao nafantatra tsara hoe ahoana nanaovana n'iny lalàna iny, ahoana natongavana iny, ny fantatritsika fotsiny dia hoe nisy première session, deuxième session, troisième session, quatrième session mbola tsy fahita teto amin'ny firenena zany. Dia izay no resana eto zany hoe inona moa zany natao hoe lalàna io. Lalàna anankitelo izy ireo. Loi organique daholo ny anankiray natao hoe lalàna mikasika ny régime général des élections et des référendums. Zay ny lalàna voalohany. Le lalàna faharoa dia loi organique mikasika ny fifidianana filohan'ny république. Ny lalàna fahatelo dia lalàna mikasika ny fifidianana solombavambahoaka. Ny lalàna voalohany io zany no teny resantsika eto amin'ny mahalalana anazy izay nentina teo anatrehany antemera-pirenena aloha dia efa tsy nahafapo anay satria efa tamin'ny herintaona no efa nampanantenaina hoe ho avy tsy ho ela aty aminareo zany lalàna ifehin'ny fifidianana raha amin'ny taona 2024 zany. Ny zavatra nisy dia volana marsa vao tonga ny lalàna dia fa mipetraka amin'ny fanontaniana hoe vonona ve tsika hiatrika fifidianana n'ity 2024 ity sa tsy vonona. Fa ny zavatra misy dia volana marsa vao tonga ny lalàna ifehin'ny fifidianana zany hoe 7 volana enimbolana mialohan'ny fifidianana fa milohan'izay dia mbola andrebirebena hoe anao consultation fa anao référendum anao an'izao setsero anovany andininy sasatrasany ao anatin'ny lalam-panorenana
fa ny zavatra misy io za de hoe taraiky de taraiky na tongavan'io lalàna io inona no antony. Ny faharoa manarakaraka an'izany dia nisy ny fotoana zay nanaovana consultation niaraka tamin'ny CENI, niaraka tamin'ny entité maro, parti politique, société civile sy ny ONG zay rehetrarehetra tompony andraikitra sy mikirakira n'io resaka fifidianana io. Ny zavatra nisy nandritry ny roa taona dia nisy natsangana ny atao hoe commission consultative, nisy ny comité de suivi, ny zavatra natao rehetrarehetra tamin'ireny lazainy ombienombien fa de hoe nyraisiny ny consulteny fa amin'ny fahitana azy satria zay ny kirakira ny document ihany koa nafana nanitsy zay afaka mbola nahitsina tao amin'ny travaux de commission maro ny zavatra tsy tafiditra tao fa fitenenana fotsiny ambava ny teny hoe niraisina ny hevitrareo mpanoa parti politique, niraisina ny sosokevitrareo société civile fa rehefa tonga tokoa ny lalàna de tsy arak'izay. Fampatsahivana nataoko satria nanatsika teny amin'ny Carleton tamin'ny fotoana nanaovana ny famirabelarana nataony comité interministériel hoe ireto ary no volavolan-dalàna hevitra volavolakevitra hoentina ao anatin'io lalànareo. Ny zavatra misy de fatezerana olona nitsifotsifotra tao anatin'ny Carleton amin'ny hôtel Carleton nivoaka dia lasa nanangana plateforme anankiray na firaisakina anankiray nakany amin'ny Colbert taty aoriana fantatro dia nisy natao hoe comité de suivi na tsy fantatra comité de vigilance tsy tadidiko intsony le anarany teny samy niteny daholo hoe tsy ireo nge ny zavatra nomenay sy ny volavolainay nentina tany amin'ny lasa natao niraisany comité interministériel. Rehefa nampitahana tokoa le izy nentina tany aminay tany amin'ny antemera-pirenena no tonga ny lalàna de hitanay fa tsy arak'izay ary hitanay hoe lalàna tsy mendrika ife fifidianana, lalàna ahafahana anao fraude électorale massive. Efa vonina sahady zany anao an'izay fangalaram-bato amin'ny fomba za tsy teny hoe fa mangalatra de mihaja fa amin'ny fomba tsy tamaso loatra fa anatin'ny pitsopitsony lalàna no ahitanay fandrika sy zavatra tsy mety maro be ao anatin'izay. Nampian'izay député Ramadina fa fantanina koa anatin'izay hoe inona ny tena tsy mety aminareo anatin'io lalàna io, misy faniliana candidat ve, misy karazana hoe tsy fanajana ny lalam-panorenana zay diradrainareo matetika moa zany anatin'izay hoe lalàna ny fifidianana izay. Mbola resantsika lalandalina kokoa zay avy eo amin'ireo anisany andininy fa ny tena tiana marihana aloha zany mba ahazon'ny vahoaka azy sy ahazon'ny mpiaino azy mahasono mbavam-bahoaka anay no tatitra satria tsy mpahay lalàna daholo tsy mpianatra lalàna daholo ny vahoaka rehetra. Misy avy eny ambanivohitra dia anankiray tsy azo vonoina ny tantara izany fleur jona mampianana zany tompoko dia tsy nisy nafantatra azy teto ary tsy tokony ho lany filoham-pirenena izy raha tsy teo ny vondrana mapara izay mifidy azy. Novidiny izy tamin'ny lalam-pifidianana tamin'ny taona 2024 tamin'ny 2024 ny fifidianana fa le lalam-pifidianana tamin'ny 2024 lany somatsara izy tsy nisy olana hatramin'izao nisy foana ny fitoniana na dia ny tapenam-bava aza zay rehetra manana hevitra aveko etoana tsy lany zany filoera jonary mampianana raha tsy teo ny toko mapara zay toko mapara zay fitahany eo ihany fa le vahoaka malagasy fitahana fa afaka 3 volana dia foana ny délestage mandraky ty androany tsika mbola mainao natezana feny de tsotra fatan'ny ASVM fa tsy lany tsony izy raha izy fifidianana tsy lany tsony izy satria izay vahoaka sy izay nanoana azy efa tsy ao izany antoko ASVM zany dia mbola vao nitsopotsoponina taty aoriana taty ka io lalàna sampony io zany no natao mba hampandany indray raha sanatria ka mbola lany ny filoera jonary mampianana dia notereny io eto dia malain'le député laza hoe nalalaka amin'ny fitenenana teo mahafantatra tsara andraolodinina daholo angamby anareo mahafantatra tsara andraolodinina angamby anareo fa pikabary nahita daholo nareo tamin'ny session rehetrarehetra io fa tsy mena fitenenana ako ka mba tsy lazan'ny mpanao gazety hoe mpiady aman'olona ako dia tsy mba nisany sitona micro fa nanantona teny alohany ny teny tamin'ny filohan'ny antemera-pirenena hoe mba mbe fitenenana zay ery ambadika ery fa rehefa tonga ao mitoko satria fa fantatra fa hitondra letsikera rehetra zay avy dia taiko nitsangatanana zany eny zavatra ny sio tao hita teo an'izany taolo ny rehetrarehetra
eto koa dia ohatrany anagaoatra ihany mba tsetsatsetsatsyagitra aloha amaly amin'le resaka kolokolo lazaina fa hoe tamin'ny déciance dia mapara no nitaky azy dia hoe nisy vola ve tamin'iny sa tsisy vola apatsahifoko a fa ny azo ve matompoko dia tsy nanana député na ray aky fa ny tsy miakina no nitambatambazany tao rehefa hitany fleur jonag mampianana nefa fa tsisy laina azy tsolo le tsy miankina ohatrany tsipahany ambavafoany président Ratuel sy zay député reo dia namoro olona roa rivo kely teny vato izy dia hoe hofoanana daholo ny androm-panjakana rehetra afa-tsy filoham-pirenena ihany dia tezitra reo député indépendant l'ASVM dia ireo namorona le déciance tsy fantatray na nizara vola tany tsy fantatray fa izay koa efa nahita hoe tsy nanaraka lalam-panorenana io ny andiny rehetra dia nidiranay mapara le izy zay mba tsara zavaina any fa nisy resaka an'izay to amin'ny tondresaka farany teo ny tiana tenenina zany mba tsy alavangesaka fa mbola lava moa dia tsotra lalam-pifidianana ahafahana manao osika io ahafahana mangalatra io araky ny tenin'ny maître ianitra teo ary io sisa no ahafahana mety sanatria mbola metrana fleur jona mampiananao fa raha mivahoaka tsy manana tsony izy fa mitazona nyity fitondrany ity dia ny herim-pamiretana sisa fantaniko kely avy iverenako kely le hoe tamin'le fotoana nandaninany lalàna teny amin'ny anteny mera-pirenena nisy antony manokana ve nahatonga anareo hoe tsy nangataka na hoe nakahalala na hoe andefasana n'le zavanitranga teny tamin'ny fotoana iny mivantana tamin'ny TVM na ny RNM ohatra nefa zavatra misy hatramin'izay ya mety hanampy an'le fanazavana na amako reto fa eto aloha zay mitodika amin'ny vahoaka malagasy mitodika amintsika manatrika etona zay député institution anankiray misy eto amin'ny firenena menatra zay malahelo zay amin'ny zavanitranga iarahantsika malala fa tsy voandroany ny siny skandale teto amin'ny firenena nataony fitondrana io tsy voandroany ny siny skandale atao amin'ny assemblée nationale enontsika tamin'ity fitondrana ty ny siny terme hoe gouvernement na maleta fa enontsika angamba zay fa tamin'ity indray mitoraka tya vaky ambatolampy le izy ny ariary hitatsika ny zavaniseho tamin'ny 3e session extraordinaire tao amin'ny assemblée nationale ny fidianatsika ny loi organique anaky telo zavatra anakiroa goavana be ny kianinay anatin'igny voalohany dia ny tsy fanarahan-dalàna tsy fanarana ny procédure zay ahafahana mifidy lalàna ao amin'ny assemblée nationale ho resany namanay iny rehefa aveo fa indrindrandrindra hiditra amin'ny fifidianana atsika zao fifidianana filohan'ny repoblika indrindrandrindra zay hitondra ny tany sy ny fanjakana hialantsika amin'ny crise lavareny inona ho ianao zava-miseho dia misy ny lalàna ny fandiniana lalam-pifidianana ny aragnany ny entité maromaro tsy nyraisina reny sosikevitra reny fa hevitra avy amin'ny olo-tokana nivoaka avy amin'ny fitondram-panjakana no niseho hitatsika amin'izay satria mamaly ny fanontaniana napetraka Sibela hoe inona daholo ny kianinareo anatin'ny lalàna io raisitsika teratera le izy ho atsika manatrika eto vahoaka miaino eketsika ve raha ohatra ka ny fifidianana mahazatra manisa vato amin'ny tableau fa amin'ity lalàna vaovao zay nasisika tinge ambony latabatra manisa vato mahazatra atsika feno ny olo anatin'ny bureau de vote anisa vato amin'izao fotoana zao zany tsy afaka tsontsika afantatra hoe inona ny voasoratra ao anatin'ny comptage de voix satria ambony latabatra andro maizana satria matetika efa miala vao manisa vato ray zay faharoa amin'ny bulletin de vote tsy maintsy ikisa ny soratana anatin'ny amin'ny kazy misy an'le bulletin raha vao tsy ikisa foana avy hatrany ny bulletin de vote olona any ambanivohitra tsy voatery ahay anoratra fa raha vao ohatra hoe exprimer ny safidiny na amin'ny alalan'ny ikisa io na amina point na amina virgule raha vao mipetaka tsara amin'ny kazy io ary indraindray ary hitatsika mipetaka amin'ny andrin'le kandidara ny safidy dia eketsika ve foanana regny vato regny sarotra be zay ary ny tena goavana le fijabahany gouvernemanta
amin'ny fanamboarana lisym-pifidianana mandra-pahatonga ny fanisana vato sy famoahana voka-pifidianana zay fahefana manokany seni zay midika zay rehetrarehetra zay satria mbola nazava amin'ny Tsipria ny namako juriste tato sarotra amitsika ny anaiky an'izay satria zavatra anankitelo avy hatrany no mivoaka voalohany misy faniliana candidat zay atahorana indrindrandrindra misy faniliana mpifidy satria raha ohatra ka tara ny fisoratana anarana anaty lisym-pifidianana dia tsy maintsy mitondra motifa ny nahatara izy zany hoe tsy maintsy misy pièce justificative inona nahataranao olona avy any ambanivohitra ve afaka hitondra taratasy avy amin'ny dokotera ohatra hoe tsy salama zany tsy nahatonga nahatara anahy fa ny essentiel nge ny atafidirany rehetrarehetra anaty lisym-pifidianany dia iny motifa iny tsy maintsy validena raha ohatra zany tsy valide le motifa tsy afaka anao miditra anaty lisym-pifidianana eketsika ve zay sa tsy eketsika zay amin'ny ambangovangony ny ohatra vitsivitsy tsy mety ao anaty lisym-pifidianana io ary ny tena tsy mety eto dia averimberina hoe resaka bulletin numéro 2 tsy zay any ange ny tokony kianana anatin'ity lalàna ty fa mbola be dia be isandrindra resaka zay bulletin numéro 2 zay ihany Andriamatoa Sombavambahoaka amin'izao fotoana izao ny fitondrana manao ny fomba rehetra zany araka izay tenenin'ny député zay hoe aniliana an'ireo candidat sasatsasany mety ho tafiditra ao anatin'izay candidat sasatsasany zay ve ny candidat toanany antoko tiako i Madagasikara satria ao anatin'ny antotantaratasy izay filatsahako fidina filoam-pirenena dia tafiditra ao anatin'izay ny bulletin numéro 2 io anefa voalaza tsara ao anatin'io bulletin numéro 2 io fa misy ny hoe condamnation contradictoire condamnation par défaut non frappée d'opposition prononcée pour crime ou délit par toute juridiction régressive y compris les condamnations avec sursis zay ny tafiditra ao anatin'le bulletin numéro 2 mety ho tafiditra ao anatin'izay ve ny candidat toana ny antoko tiako Madagasikara ya iverina kely satria nisy fanontaniana anankiroa nampiaraka reo teo naninona zay no mivoaka dia naninona no tsy nalefa mivantana ianareo ve nandritran'izay efa taona zay nahita fa nisy zavatra nangatahany voaka malagasy ka ny eken'ny fitondrana raha voavarinao zay hoe eny dia tokony mandeha zany le izy fa tsy foana ny zavatra teto ny eken'ny fitondrana ve fa ho any amin'ny fampandrosoana ny vahoaka malagasy ny asa ataony aisitsika zao tsy nataony zany ny eken'ny fitondrana ve fa tsy hisy tsombana délestage araka ny nampanantenainy tsy misy zany aisitsika zao tamin'ny taontsika na fa hisy bus vaovao avy eo sy nrehetra aiza le bus zao zao mividy mpianana indray miakatra ny tiako tenena zany dia zao izay solombavambahoaka ireo matoa nanda ary matoa hoe tafiaraka tahaka zao dia nahatsapa fa ny olalaovina fotsiny izahay taorinan'le déchéance nataonay nisy pacte de responsabilité tao tokony napetraka izay pacte de responsabilité zay mialatsiny amin'ny tena foatra napresaka anay fotsiny izahay ne ka olom-boafidy zay tsy anaiky soketaina tsy anaiky viraviraina sy vetavetainy any amin'ny vahoaka ny fidy anay fa misy feretany ary misy farany ny zavatra toy izany ka niny iny na fangatanao ataonay tsy ho tateraka itsony mihitsy ity lalàny ity dia manamarina zany fa ity lalàny ity no atao hoe hold up législatif mivadika hold up électoral zany hoe rehefa fitahany izahay fidin'ny vahoaka anamboatra ny lalàna zay afahany tineny député to dia anao teo suffrage exprimé dikany exprimé manière itenenanao azy mety daholy tsisy ny définira mihitsy ahoana no forcenao dia zao ho avadika zany fa anao zay afahany rehetrarehetra tsy fidy tsy latsaka ary ianao ny teny teo iverenako le fanontanianao hoe manala ny mialatsiny ny anay hatramin'izao tsisy nahita zay B2 B2 nareo tany zany nareo fa mahafantana ny B2 nareo eto tsisy mahafantana na betorara tsisy mantany zany akory ka ny tianao tenena dia zao hatramin'izay tsisy olona afaka maka an'io B2 io zany dia efa endrika fa mitambahoaka zany ary ho anay tsy ekenay hatramin'ny farany io nininy nisy eto amin'ny tany sy ny fanjakana tsy eto miteny aminareo fa tsisy olona azo ahilika ato amin'ity tany sy fanjakana ty indrindra raha fifidianana atao hoan'ny malagasy ary fitsarana natao ara-politika zay mbola azo edikevitra ny ara-politika noho izany misitona ny sainy rehetra eto amin'ny mahasolom-bavambahoaka anay aoko sika iray saina tsara
aoka izay ozy izahay tamin'le resaka kolokolo sy ny rehetrarehetra dikan'la hoe aoka izay dia zao misy fetran'izany samy matsapatena tsisy madio zany eto hoe zay tsy manota ny torabato fotoanam-panjakana tsy afaka iteny an'izany fa ny tsirairay tokony atsapatena hoe zao nisy ny taona 7 sy 4 arivo ifanekeny zany afaka mifamely zany araka ny teneniko tamin' zareo nany any tranoko may dikan'izany eny tsy hoe hivady so nareo miatratra hoe hivady ny dikan'izany efa hita miaradalana hatramin'ny oviana zay alliance zay ny alliance dia mitovy ny hevitra manoloana ny zavatra anankiray solom-bava-bahoaka izay fidininy vahoaka misy hevitra nampitain'ny vahoaka taty aminay tiakony tianay hoentina aseho koa fa tsy laninay iny nanangatanana zay tia manangatanana ny indépendant fa nivoaka ny hevitra any nareo tamin'ny fandaniana io lalàna io zay lazainy ina ny natonga nay mivoaka ho aza vaikeo anao amin'izay rehefa nanangatanana izahay ka mahita ny solom-bava-bahoaka avy eo amin'ny mapara voafidy tany amin'ny mapara nanangatanana ny indépendant manangatanana mitovy ny hevitra rehefa mitovy ny hevitra ka manangatanana hitanareo ve le korotana be tao anatin'le fomba nanaovan'ny filohan'ny antemera-pirenena ny zavatra iny tsy misy mahazo miteny aiza ny force en sécurité aiza ny DSP aiza ny zaosy ny rehetrarehetra tsy fantarao tsonona valopolona 5 efatra 50 manangatanana sasany tanana roa sasany tanana telo tsy haitsony noho izany ny fahendrena ny fahendrena ary isorako ny solom-bava-bahoaka mampara sy ny indépendant nanaraka anay dia hoe andao aloha ivoaka dia ho hitan'ny havany eo reo firmale izy ny teo 7 izy tsy 7 izy ny teo fa 5 75 no ny fidiny any anaty vidéo zany io maître Iantra vice président Antemera afaka mamafa azy zay zay vao niverina noho ny avy eo ahafahana miteny hoe zao tsy mety amin'ity zavatra ataontsika ity zay ny antony voanay andraso malikely resaka le hoe fivoahanay aloha fivoahanao mihitsy nanazava tamin'ny azavaina tsara mazava tsara ho anareo rehetra mihitsy ny fivoahana ao anatin'ny salle dia manifestation de choix safidy fanehoanany hevitra ho an'ny député ny député rehefa ao anatin'ny fifidianana lalàna na faneho-kevitra na izy mitsipaka na izy na manangatanana izy manaiky na izy mitsipaka afaka tsy manangatanana koa izy tsy manao hevitra fa hevitra anankiray koa fivoahan'ny trano zay ny adiny mihitsy zay hoe matoa ianao mivoaka ny trano dia tadidio tsara zany zay fa dia manakarato-baravarana ianao tsy faly amin'ny zavatra mitranga ary fanehoanan'izay zay nataonay rehetrarehetra zay fa ny tena manamarina n'lay fivoahanay dia hoe rehefa nangataka fitenenana ny namana député anankiray hoe ataovy ohatran'le tamintsika tamin'ny farany io izay manaiky n'le lalàna dia atao miakavanana zay tsy manaiky amin'ny akavia hita mazava tsara hoe iza pour et contre fa nolavina tamin'ny fotoana io satria hitany efa hitaniavana izy tamin'ny farany fa hita amin'ny fotoana iny dia nangataka fitenenana ny député Ratsivalaka hoe ataovy ohatr'izay dia tonga dia ozy izy ny président ny assemblée hoe ataontsika tsangatanana iza manaraka ny hevitra député Ratsivalaka na ny olona tsy nahenao satria ao anatin'ny tabataba tanteraka no nanaovana n'le ady hevitra dia na ny olona tsy nafantatra inona le fanontaniana mananganangatanana fatanitany fotsiny dia zay ny fanapa-kevitra nyraisinay teo rehefa ohatran'ireny koa dia tsy maintsy misy réflexe tsy maintsy miréagir en fonction en situation izahay nafahan'ny olona rehetra nafahanareo mpanao gazety nahita hoe izy ary le député tany amin'ny Pont d'Or amin'izay ireo tavela reo izy izay mivoaka le tsy tany amin'ny Pont d'Or zay tsy nandray 250 millions farafakeliny tany izahay tsy ninana volam-bahoaka izahay tsy nivarotra ny fanahinay fireneny ty lala-pifidianana zany ho avy ny firenena no ataontsika ary efa tenena hoe sur la forme fomba nandaniana anazy dia efa tsy manjary fa ny ao anatiny resaka B2 tsika averiko eto ny fanazavako efa niteneniko efa maromaro ihany ny fanazavana mikasika an'io B2 io ny juriste rehetra ny nianatra droit première année dia nampianarina ny atao hoe ny casier judiciaire misy karazany 3 bulletin numéro 1 c'est très confidentiel tsy misy manana afaka mijery an'io mihitsy na iza afa-tsy zay tompona andraikitra voatondro amin'izany ny olon-tsotra tsy afaka mijery na mahazo de bulletin numéro 1 ny bulletin numéro 2 misy catégorie misy karazana
administration électorale ohatra ny HCC, ny administration judiciaire afaka mangataka amin'ny B2 ny olona dia ny certain organisme ohatra hoe banque centrale raha mampiditra olona hiasa sy ny sisa dia afaka mangataka an'le B2. Ny ao anatin'ny B2 dia izay voasoratra ao anatin'ny bulletin numéro 1 ihany. Fa ny olon-tsotra na milatsaka hovidiana indrindrandrindra tsy mahazo an'izany bulletin numéro 2 zany lalàna misy lalàna fidiana eto Madagasikara ary principe universel de droit eran-tany zany hoe bulletin numéro 2 zany tsy mena olon-tsotra na ilatsaka hovidiana ary izy. Fa ny eto amintsika maninona ny lasa tampoka ohatr' zany. Hatramin'izay ny lalàna nisy ny lalàna mikasika ny fifidianana dia misy article foana tany anatin'io milaza hoe ny HCC no mangataka ny bulletin numéro 2 any amin'ny parquet compétent rehefa ilainy zany. Afaka jerenareo daholo ny loi électorale rehetrarehetra mikasika ny présidentielle. Ka maninona ny tamin'ity taona ity novaina lasa B2 no angatahana ny candidat. Zay candidat fantatra fa tsy ahazo B2 na angataka andady ambaki ny lohany ary. Misy lalàna anaty code pénal milaza an'izany article 589 et suite et suivant milaza mikasika amin'ny B2 io. Ny le bulletin numéro 3 zay le catégorie fanotelona io no atao an'ny olona rehetrarehetra io. Io no voasoratra foana ao anatin'ny lalàna na lalàna inona lalàm-pifidianana voasoratra ao anatin'ny lalàna fifidianana hatramin'izay. Maninona no rebrepena amin'izay amin'izao ny saim-bahoaka hoe bulletin numéro 2 satria raha koto ny tiana ho atao an'izao siny aminay aloha dia fanakorotana saim-bahoaka satria B2 efa voasoratra atao anaty lalàna foana hatramin'izay. Fa le ahafahana manakorotana saim-bahoaka dia ny olona rehetra misy mitomany mihitsy hoe dia tsy latsaka zany président Ravalomanana. Zay miteny hoe président Ravalomanana tsy maintsy milatsaka. Niny nataon'ny communauté internationale tamin'ny 2013 tsy nahasoantsika amin'izao fotoana zao olona tsy tokony voavidy no mitatana an'izao firenena zao dia mbola atao indray niny légalisé tsy manaiky an'izany ny team ary manohana anay amin'izany koa mapara ny indépendant. Farany kasika ny ao anatin'io lalàna io tsy ny bulletin numéro 2 rery no nikianina tao fa misy ihany koa ny hoe fangatahana ny fandoavan-ketra ho an'ny présidentielle dia natao hoe tsy voafetra amin'ny fotoana zany hoe zany tamin'ny 10 taona 20 taona lasa takina foana misy lalàna mifeny fa takina etra. Dia rehefa natao indray ny président ny député satria tiana nampifalifaliana ny député tany amin'ny Pont-d'Or dia hoe nenareo telo taona ihany nenareo ny takina aminareo. Condition d'éligibilité inégale zany tsy manaraka ny constitution zany. Ny fahatelo mbola nilavinisa anisan'ny lavinay dia ny système de parrainage. Ny président de république ozy izy rehefa ilatsaka parti politique na coalition de parti politique dia na olona élu 150 élus. Dia ny député ohatr'izay ihany koa fa 10 élus. Folo zany ny élu. Fa satria nampifalifaliana indray le député Pont-d'Or dia nesorina le 10 élus parrainage na olom-boafidy folo dia na hoe afaka milatsaka indray ny indépendant. Zany hoe formana corruption hafa ihany koa zany zay zavatra natao zay fa averina eto 87 ny amendement nataonay 27 no niraisiny zareo amin'ny loi régime général sur les élections io tsy marina voalaza hoe 47 jozy za hoe andao indray zany anovana tsangatanana dia miara-manisa fa nareo zany tsy mahay manisa fa zay zany olona inona no heverina amin'izany rebrebena amin'izany fa zay vao manisa izy. Metsika fitena ihany koa andriamatoa tianako Roberto momba n'ilay fandaninana lalàna ity lalàna amin'ny ankapobeny ity inona no tena atahorana raha toka io lalàna io no ampiarina amin'ity fifidianana ity. Ny zavatra misy mahatonga an'izao resabe rehetra zao tsara ho fantatry ny vahoaka malagasy fa ny lalam-panorenantsika zany amin'ny article 46 sy 47 dia mametraka hoe ny fifidianana dia atao ray volana farafahakeliny na 2 volana farafahabetsany mialohan'ny fataperany mandat ny président de la république. Zany hoe raha nanao fianianana ny filoha eo amin'izao fotoana izao tamin'ny 25 janvier 2014 dia tokony any amin'ny entre anelakelaky ny 25 décembre
sy 25 novembre amin'ity taona ty zany a no tsy maintsy mandeha ny fifidianana zay zany a no voatondro ny lalam-panorenana tsy hoe izy no démocratique loatra ka handeha amin'izany fifidianana zany fa voatery izy tsy maintsy mandeha amin'izany fifidianana zany dia inona ny zavatra misy amin'izao fotoana zao ny zavatra misy a dia io fanaovany amboletra zay tsy verenako tsony io mikasika an'izany lalam-pifidianana zany ny lalàna dia mi-exprimer ny volonté générale zany hoe ny hetahetany rehetra article 6 ny constitution tsika no miteny an'izany ka io ve no volonté tsika rehetrarehetra amin'izao fotoana zao io ve ny zavatra misy amin'izao fotoana zao ny candidat Rajonary Mampiana tamin'izany fotoana zany tomboky lahy sy tomboky vavy ny tantara tsy fanadino dia candidat de substitution zany hoe candidat mpisolo toerana izy no eo raha ohatra hoe alako sarisary le izy za amin'ity toerako ty voaka kely za sotro rano na tsy haiko nandeha toilette verina za avy any petraka olona ray eto anatin'ity eto amin'ity toerana ity manao inona izy rehefa tonga le tompo toerana miala izy tompoky lahy sy tompoky vavy dia mikisaka amin'ny sisiny zay no fahendrena lehibe indrindra raha manana eritreritra ny filoha amin'izao fotoana izao ka hirotsaka ny président Andrinirina Rajoelina dia miala izy maka sisiny tompoky lahy sy tompoky vavy fa tsy manao ny fomba rehetrarehetra mamoa fady eto amin'ny tany sy ny firenena mbola tsy ampy any filoha hery Rajonary Mampiana sy ny fitondrana HVM ve izao zavatra misy mamoa fady mbola tsy misy gasy ka mifandoro mifamono ohatran'izao fa inona mahatonga an'izao rehetrarehetra zao lany fanahy mbola venona tompoky lahy sy tompoky vavy ny malagasy dia mbola tsy ampy azy zay fa atao zay fomba rehetrarehetra hifikirana amin'ny fitondrana dia holanina ity lalàna ity nolanina ity lalàna ity inona moa raha atao hoe banky tokana zany le lalàna nolanina lalàna nolanina tsotsa fotriny tompoky lahy sy tompoky vavy voalohany indrindra lalàna hanilihana isika mpifidy isika vahoaka manana zo hifidy zay tsy mitovy hevitra amin'ny HVM ray zay faharoa lalàna anilihana ny candidat zay atahorany HVM mety tafiditra anatin'izany ve président Rajoelina bien sûr inona ny ao anatin'le lalàna manilika anazy ary fahatelo dia lalàna hifikirana am'ilay ino moa le fitenenany zareo azy fisandratana mirindra 2030 hifikirana eo amin'ny fitondrana hatramin'ny taona 30 zay ny dikan'ity lalàna ty tompoky lahy sy tompoky vavy ka aminay zany raha mora zany zavatra zany maninaka tsy mamoaka décret fotsiny ianao hoe zaho ny filoham-pirenena fa tsy asiana simulacre na consultation sy simulacre na habatoina mihitsy le malagasy zany amin'izao fanaovana lalàna vandivandy lalàna fitapitaka lalàna mifeno zavatra mamoa fady zao hitondra korotana indray hitondra tsy fitoniana indray eto amin'ny tany sy ny firenena ny andrandra zavatra vaovao ny vahoaka malagasy tamin'ny fametrahana ny 4e république tsy nisy zany zavatra zany niaritra ny vahoaka malagasy nandritry ny 5 taona tsy maninona hiaretantsika eto hoe mataty zay vahoaka malagasy avy ty le 5 taona dia mbola hanaovanao hafetsefetsena ndraiky zany vahoaka malagasy fa faran'izay dondrona eto amboniny tany tsy atompoky lahy sy tompoky vavy sanatriany vava aladiany lela tsy aneka an'izany tsony zahay zay no mampitsangana anay député telo amin'ny fitopolo manentana antsika vahoaka malagasy misy fanontaniana hoe fa mitambatra indray ve nareo fa miaraka indray ve nareo satria misy tombotsoa manokana zahay tompoky lahy sy tompoky vavy raha miaraka eto androany ny team araky ny teny président Andry Rajoelina ny mapara tsy ho team mandrakizay
ary ny team koa tsy ho mapara mandrakizay fa ny zavatra tianay tompoko lay sokovavy raha manao an'izao zavatra zao zahay napetraka tamin'ny olona lampanorenatsika io amin'le préambule hoe tadiavina ny fitoniana sy ny fampihavana-pirenena FFM efa vita ho azy zao zavatra hitatsika zao tompoko lay sokovavy fampihavana-pirenena efa vita ho azy zao tompoko lay sokovavy zany hoe zany raha andeha ny fifidianana tsy tena na ifaninana zahay tsy tena hisy satria ny team sy ny mapariny ny tena protagoniste mafana fo eto amin'ny tany sy ny firenena fatatsika zany areo ny tena matandraka na atao zany le fifaninanana mety fifaninanana masina amizay fa tsy fandrangitra sy fanolololo hisy lolopo ohatra ny talotsony inona ny ilana ny tany sy ny firenena tsy zany zavatra zany ve dia inona mahagagatsika androany raha ohatra hoe miady ho an'izay famarina toerany ty firenena malagasy ty zay zahay ka eto zany itsiko kely zay zavatra zay na le olona olany amin'izay fotoana zay na ny team na mapara olany eo amin'izay fotoana zay dia misy fitoniana kokoa sa tsy zany ve anapiko kely vetivety an'izay resaka mapara sy team zay ny tsy tokony adinotsika fa dia ny mapara no nanongana anay teto dia mandeha ny fitenenana hoe nareo manao alliance contre nature sy ny sisa so fa nisy député mapara sy team lany tao amin'ny assemblée nationale io fa raha ohatra ka zany no ataontsika fomba ifisainana rehetrarehetra hoe resaka valifaty ohatra ny atao amin'izao fotoana zao mbola tamin'ny transition ke mbola azontsika everina hoe korotana ambony ambany ny fitondrana mbola azontsika eritreretina hoe fitondrana anticonstitutionnel samy nanao an'izay zavatra tiany natao teo fa tsika amin'izao fotoana zao fitondrana démocratique tokony manara-dalàna zany manaraka ny lalàna zany modely ho an'ny olona nifidina tsy mifidy anao rehetrarehetra fa amin'izao fotoana zao dia zavatra ho atao dia ketrehina ao anatiny sy rangitina ny olona dia gaga mihitsy mahita ny ainao manjery zay fantatritsika zay tompony ihany reo indray no lasa mandrangitra ny olona ary ny mpitondra ny ministra no manao ato-boko mandroaka ny olona mandeha makany amin'ny faritany zavatra hitatsika zany izy no mandrangitra ny olona hifandrafy ianao ray aman-dreny raha mihevitena fa lany ara-pomba démocratique ianao nijanona mitoerana ma président de la république ray aman-dreny rehetrarehetra na mifidy anao na tsy mifidy anao tsy ianao indray nao andeha anao vava amin'ny député hoe député tsy mazaka ny démocratie reny voaka reny député zao sy zao tsy anjaranao miteny an'izany satria ianao tsy mifidy niaraka taminay ary tsy nanatrika ny zavatra nitranga tao raha endry ianao raha mpafiloha endry ianao niteneninao aloha dia voalohany indrindra hoe mba eno ihany tsy minorité intsony ange zay ao anatin'io e fa misasaka zao amin'izao fotoana zao ny misasaka majoritaire ary zay satria mbola misy marary any an-dafy misy team any an-dafy misy mapara marary any an-dafy misy olona tsy tokony hanampy anay fa raha complet izahay misy maty moa anankiray mbola tsy voasolo zay miaraka aminay fa raha ohatra zay rehetrarehetra teo dia majoritaire tsy lany io lalàna io Resaka paondor matetika nareo député teo matetika hita ao anatin'ny antenimieram-pirenena rehefa misy ny fampandaniana lalàna anankiray misy ny takalo sy ny fifidianana solombavam-bahoaka tamin'ny fandaniana lalàna ifeny fifidianana nefa dia nitory anareo teny amin'ny Bianco teny amin'ny RCC fa nisy ny fizarana vola 50 tapitrisa ariary teny amin'ny tany amin'ireo député tany amin'ny paondor araka ny voalazanareo teo milaza nefa ny mpitondra sy ireo solombavam-bahoaka sasatsasany fa tsy nisy zany kolokolo zany tsy nandray an'izany vola zany izy ireo iza zany no mandaingy ianareo sary zareo ya mahakasika an'izay aloha tsara maritsika eto ny tamin'ny fifidianana ny lalàna io tamin'ny talata io manamafy tenin'ny vice président anitra teo tsy vitany hoe zonay mivoaka fa na mivoaka zay misy antony mazava tsara ny voanay ny alin'le fifidianana efa nahazo io ane mpinamagna daholo ny député rehetrarehetra mifandray ary be dia be amin'ireo député ireo ary zay tondrako fanazavana amintsika eto anatin'le député momba ny fitondrana io misy tsy te hiaraka amin'ny fitondrana io satria misy problème izy amin'ny tribunal sasany amin'le business ataony
sao dia enjeny fitondrana izy ami'resaka etra sy ny karazana eo ny député tia vola nazahoana information daholo reo nialin'le fifidianana tamin'ny fotoana nanaovana discussion mikasika le contrat tamin'le vola io ane tontona voalohany tamin'io any amin'ny 44 voalohany fandro 500 millions de francs zay vao nilatsaka ry amin'ny 50 millions d'ariary io chiffre 50 millions d'ariary io tsy mandehandeha foana io à l'unanimité io tsy niresa matotsy nisy chiffre hafa nivoaka hoe 20 millions de francs na hoe 10 millions de francs fa tonga de 50 millions d'ariary zay ny chiffre tena izy zay motifa voalohany voanay satria misy ny kolikoly fa faharoa araka ny voalazanay teo efa tsy ara-dalàna ny fizotran'ny procédure tamin'ny séance satria zay tsy namena fitenenana faharoa tsy narahana le tsy nekenana nanao tatitra ny rapporteur encore plus zay tsy nanaovana débat re texte nitondrana amendement reo vokatra zay nivoaka zay nivoaka dia nimarkenay zay fivoanay zay tamin'ny alalan'ny fanaovanay point de presse dia après zay raha tadidinareo nanatitra le doléance tamin'ny alalan'ny huissier zay tamin'ny président ny assemblée nationale dia niteny Bianco hoe DG Bianco mihitsy niteny taminay hoe tondra zay preuve matérielle zay na tonga le doléance voalohany zay indice maromaro zany efa natsapatsika fa misy zavatra tsy mazava ao misy kolikoly ao efa nitany sainay teo zay fa ny tena mivaingana am'izay nahitatsika n'igny sary na photo io na vidéo maromaro nahitatsika ny premier ministre ny ministre amin'ny photo amin'ny vidéo nahitatsika député maromaro zay mamenatra anay ny miteny amintsika eto fa na enotsika anatin'ny vidéo fa député manompa député miteny amiteny feno tsy fanajana dia enotsika koa resa-bola tanatin'igny vidéo igny zareo nefa niresaka hoe tsisy kolokolo tamin'iny ary tiana resahana eto fa hoe 2016 igny sary igny 2016 igny sary igny ozy ry zareo fa ny coïncide tamin'ny fifidianana lalàna igny ane igny sary igny ary nanaovana débat zay tsy manangatanana tsy mena vola dikan'izay mifandray amin'le fifidianana n'igny lalàna igny fa azadiny koa preuve matériel anankiray amin'igny sary igny fa tadiditsika hitatsika ty resaka au vive ty au vive tamin'izay fotoana zay 2016 mbola sary ny mangamanga tadiditsika igny ary mbola ministre iny député niresaka tamin'igny fa azadinitsika ialako tsiny eto fa tanatin'igny sujet igny nisy resaka Robertine député Robertine tamin'ny 2016 koa zany Robertine resaka elika igny voaingany ka aminay efa ampy proof ilazana fa misy ny kolikoly avo lenta ary kolikoly mbola tsy fahita tamin'ny tany sy ny fanjakana institution anankiroa miara-mitsikombakomba manao tsikolikoly manao kolikoly ampandaniana ny lalàna zay mamoetra ty anoizako azy zay moa zany ny eo efa any amin'ny Bianco moa iny izy iny anao mba tsy atonga atsika hoe izy itendreo manendrikendrika fa anoizako azy dia tsotra nareo nge mahita le débat ao ao misy hoe MDM any amin'ny sénateur misy hoe ADN nefa rehefa hita azy VM misy olona hitanao manao débat manao hevitra dia manohitra an'io lalàna io fa tambitamby koa misy mivoaka amin'ny sakafo an'ny vato any lasa manao le sabotsy manao an'izao fanangatanany miakatra be indray avy eo zany ane dia efa hitakolaka io tsy misy hitanao hivatana mihitsy hoe izy hoe dia ferinao hoe hotratramboty hoe tiany ianao dia ty fantatra dao nge firen'olona rehetra ao raha sanatria mivavana dilela tsisy ane zany fa izara olodinina efa taona ny tabataba-ty foana ave no hitanareo mibotsina malety be mivoaka avieny dia latsa mandany an'io lalàna tsy ekitrekitra nareo fa nisy zany tao amin'ireo député namanareo eto ohatra ny arareo tokokely any satria betsaka koa mifanontaniana mipetraka indrindra nareo ny boribory tany fadimy manao hoe lasa mpivady vao ve zany nareo sigirifo aza tsy manambady lehilahy akory ny fampihavanana tompoko ny mpihavana tsy voatery vady ary tsy voatery fakaty ny anarany vadiko anitry ny ala fa tsy anitry ny aina akory fa zao ifaninana izahay ambaraka eto zany amintsika rehetra amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka
amin'ny fividianana filoam-pirenena dia aloha zava ny fitsipy-dalao e rehefa fotony atao dia fanarahany hoe ty foty fa tsy rugby ny ataonareo mainy adversaire mbola lefa le arbitre zay ny nataon'ny président Zamax atao e ka zay dia milaza fa ny fiarahana eto ambara retany rendanitra solombavam-bahoaka amin'ny Madagasikara izay fiteniko tany mirotsakako ary zay mialatsiny tsetsatsiaritra zay mampiavaka amin'ny président Rajoelina na tia manatam manateza evena azy vema solombavam-bahoaka amin'ny Madagasikara zay efa nisy nge fiarahana tatana atao amin'ny teteza mity président Rajoelina filohan'ny teteza mita tia ny filohan'ny congrès ny teteza mita natao fafito mihitsy maître anitra atao amin'ny CST namanay tao niaraka ataonay rehetrarehetra atao ihany fa ny olana eto ane leilany ao dia lasa filohan'ny ASVM nefa lalam-panorenana ane milaza mihitsy fa miala amin'ny antokony ka eto zao dia milaza amintsika rehetrarehetra apetraka io lalam-pividianana io aiza nandritry ny efa taona nety foana io lalam-pividianana tamin'ny 2024 dia tamintamy koa anao rehefa hitanao fa menatoerana ohatrany ataoko hoe fe menatoerana ohatrany fe marako fa misy hoe menatoerana ohatrany fe nantitra fa misy antitra vo be fe misy koa tsy te be fe fa rehefa menatoerana ireo mpifidy any ASVM dia tamitampoka 7 volana 10 volana dia ovay tampoka lasa tsy mety indray le izy ka eto zay tiana mafy amin'ny pikatroka rehetra ny tena andrasan'ny olona tompoko lasy tompoko vavy zay ny nandrasana teo fa nisy nininy iny za moa tsy tia nininy iny mba misy nini ty koa ny kozinako nininy anarany fa zao no tiana apetraka ny team sy ny atoko mapara no tokony hifaninana tamin'ny fividianana raha mifaninana izy teo a dia filoera jonary mampianina naresy teo a dia avy mody ny elany zay veloma lava ary tiana nefa fanambaty sy elesy elabe vo miverina tsisy verina amin'ny tsony eo fa amin'ity kosa hifaninana zay ny tandrasan'ny vahoaka tsisy nalalan'izany zay filoera jonary mampianina zany dia hifaninana ny tiny masimo mapara ka ohatra amin'ny baolina raha ataoko sarisary aloha ny idirany eny ambony terrain dia efa milamina tsara ao anaty vestiaire zay zao io ny fitsipika rehetrarehetra fa farany dia tsotra zay lany eo dia filohan'ny malagasy tsy vaky volo zay ny tsara petraka eny mety isy any angamba mety hoe mpikambanao amin'ny team mety fidy anay fikely na tsy fantatra mapara mba tsy telerako hoe tsy misy tsony zanaka tata tsy misy zanak'ala hafa mba tsy telerako hoe zanaka mapara dia zanaka manjavy ka eto dia milaza amintsika rehetrarehetra hoe avelao re olom-body zay tsy miady fa zay tofo mpamosavy fa ho hitatsika eo marina atyko misy fantanina ray mbola tsy de tena hoe firesaka matetika izy ty fa antenaiky fa zava-dehibe ihany nyresaka tsika teo le hoe lalam-pividianana mety hiteraka korontana sy hiteraka tsy crise vaovao eto Madagasikara raha ohatra ka satria miainga hatrany amin'ny fanesorana ny olona tsy hizaka ny zony amin'ny ao anatin'ny lisy mifidy eo ihany koa efa nresanao teo le resaka hoe fanisam-bato sy ny maro hafa fa ny tiako resana dia hoe misy bureau de vote 20 000 eto Madagasikara dia nilaza ny CENI fa ho ampina 4 arivo ireo dia ny voara ihany koa mantsy dia hoe eo manodidididina ny 700 isaky ny bureau de vote zany hoe raha 700 isaky ny bureau de vote mpitombona 4 arivo ho maromaro ihany zay ho anareo zany solombavam-bahoaka manana zo mantsy ianareo antany an'izay hoe aiza inona avy reo bureau de vote reo aiza avy reo inona ny fepetra ho raisina anarahana maso an'ireo bureau de vote vaovao reo satria mety maromaro ihany ho azy zany anomboka hiditra amin'ny antsipirino anatin'ny lalàna io tsika le fond amin'izay ny idirantsika io zany dia zao hoe ahafahana manao fraude électorale massive io lalàna io manomboka any amin'ny asan'ny CENI aloha ny lalam-panorenana mazava tsara hoe commission indépendante ny CENI dikan'izany rehefa opération électorale rehetra voalaza anatin'ny lalam-panorenana dia anjara andraikitry ny CENI ao anatin'ity lalàna anatin'ity lalàna ity dia ny exécutif ny gouvernement daholo no manindry ny CENI amin'ny zavatra rehetra tao anisan'ny amendement nentinay tao amin'ny travaux de commission zany hoe rehefa mikasika opération électorale resaka bureau de vote resaka électeur resaka pitsopitsony rehetra resaka campagne électorale fanisam-bato sy ny sisa dia anjara andraikitry ny CENI manontolo fa ny anjara andraikitry ny gouvernement ihany dia
mandray zay sosikevitra avy any amin'seny fanovana anankiray zay miverimberina matetika ary na tonga amendement be deaibe mihitsy ao anatin'ity lalàna ty a ny fitena fanasivanay ny teny hoe sur proposition conforme hoe ny gouvernement maka décret sur proposition conforme any seny dikan'izany raha ohatra ka anendry daty mpifidianana ny seny dia manaiky ny gouvernement zay daty ataony seny eo a fa mamoaka décret fotsiny a araky ny fangatahany proposition nataony seny ny resaka ny resaka lisy-mpifidianana io moa zany tena zava-dehibe indrindra satria itsika no ifidy ao anatin'ny article 22 hita mazava tsara ao a dia nasarotina tanteraka ny fanoratana ny anaran'olona ao anatin'ny lisy-mpifidianana ny zavatra enontsika rehefa ny miainao manjery na ny publicité sy ny sisa rehetrarehetra dia hoe antsona ianareo rehetra isoratra anarana namarika ny anaranareo anaty lisy-mpifidianana ny etsetra ny zavatra misy sakanana ny olona tsy isoratra ao anatin'ny lisy électoral article 22 mazava tsara ny zavatra ao anatiny io dia teneny ao anatin'ny délena 10 jours ny olona 10 andro no mijery ny anarany ao anatin'ny liste électorale dia rehefa tsy ao anatin'ny liste électorale izy ao anatin'izay 10 andro zay a dia misy an'le hoe commission locale de recensement des électeurs mitondra proof ianao milaza fa no ny antony zona izao a dia tsy voasoratra tao anatin'ny liste électorale amin'ny fomba ahoana no hitondran'ny olona tsotra ny mpifidy tsotra hitondra proof hoentina any amin'ny commission locale de recensement hiteny hoe team preuve fa iza dia tsy voasoratra tao anatin'ny lalàna tao anatin'ny lisy-mpifidianana satria ohatra za tsy mahay manoratra tsy mahay mamaky teny dia le olona sainao manao mpitondra proof mandeha makany fa mbola grave ao anatin'ny liste dia le hoe les commissions locales de recensement io a no mijery hoe mitombona sa tsy mitombona proof entinao any ambanivohitra any eto Antananarivo renivohitra ary ny olona tsy tonga makao amin'ny braboky tany akory tsy vita ny mandeha makao noho ny antony maro fa manina no angatahanao proof izy a maiky zany fa any amin'ny any ambanivohitra any ataontsika hoe any Rarivomamy ohatra olona avy any Tsinjoarivo any Manalalonjo zany ratsy ny lalana tsy sotry zany 4 andro izy mandeha tongotra andeha anantona an'izany toerana naovy commission locale de recensement zany fa vita ndraiky io ny commission locale de recensement dia izy mbola miteny zany hoe fondé na tsy fondé le izy fa rehefa miteny izy hoe tsy fondé zany hoe laviny zany rejeté le proof entinao dia tsy voasoratra ao anatiny io ao anatin'ny lisy-mpifidianana ianao fa avy eo indray a mbola saindray zany ao anatin'ny fito andro reo izy a dia manao saisine lefa manao le saisine mandeha manatona commission locale de citoyen zany dia manao réclamation ndray le olona hoe rejeté laviny le commission locale de recensement ndray a ny anaraka ao anatin'ny proof zany dia ao aorianan'izany ndray a dia mbola hoe misy 10 andro eo zany izy dia mamoaka décision notification notifie ny commission locale de recensement le olona ilazany fa lavina le proof nentinao dia amin'ny fotoana zay ndray le olona dia hoe mandehana amin'izay ianao mamonjy tribunaly a any amin'izay ianao miady a ampidiranao tena anatin'ny lisy-mpifidianana fa nampin'izay a aoka zava ozy le fandaharana zay izy ty raisitsika ohatra amin'le hoe mpianatra anankiray nandritra ny saison anankiray ohatra izy tsy nianatra leçon mihitsy ho avy examen dia te ho afaka izy nefa tsy nianatra lesona inona le tsy nianatra lesona le nanitsakitsahany vahoaka malagasy hatram'izay aoka ho tsapatsika fa ny zavatra farany ambany indrindra takina amin'ny firenena anankiray any efa tsy vitatsika firenena malagasy olana na délestage ohatra aiza firenena mbola misy délestage raha tsy amintsika ty hatram'izao nandritra ny efa taona ny tondrana raha tokony voavaha anatin'ny 3 volana tsy voavaha aiza mbola misy sekoly be deaibe ny sekoly nipetraka ambony tany ny mpianatra fahasalamana amin'ny hôpitaly andoavam-bola zay resaka lalana andengana isan'andro tsika miresaka lalana andengana tsika amin'izao rehetrarehetra zao hoe efa vita lalana eo koa ny resaka
rano be debe ny distrika tsy misy rano zay le farany ambany tsy voavaly tsy voava eto Madagasikara reny rehetrarehetra reny aggravé ny resaka corruption amizay corruption amin'ny domaine corruption amin'ny tribunal ndrindrandrindra amizay corruption na député any amin'ny 50 millions d'ariary avy aiza reo vola reo iza olona personnel afoy vola 40 milliards omena député sûr et certain fa tsy maintsy vola mpanjakana io miaraka atsika rehetrarehetra mitady proof mikasika an'io ny insécurité amizay insécurité ary amin'ny resaka alatromby insécurité amin'ny alatra lavany vokatry reo insécurité reo misy ny fitsaram-bahoaka le feritsika vahoaka ve zay sa tsy le feritsika aminay oka zay nefa indrisy mbola te hiverigna fitondrana izy amin'ny alalany fafana ametraka an'ity lalàna mamoetra tia feno alabato faniliana candidat sy ny faniliana mpifidy anjaratsika vahoaka misaintsaina manomboka androanytsika miara-mientagna atsika tsisy miva na tima izy ary zay koa tsara rapelena eto tsy tima sy mapara ihany no mitambatra eto fa mbola misy antoko politika maro ny VPMMM ny RPSD ny député indépendant maromaro miara-mientagna reo anavitra nyty Madagasikara ty hiaraka amitsika vahoaka ka manomboka androanytsika rehetrarehetra miaraka atsika tsy anaiky an'ity lalàna tia mba azahoantsika firenena vanina tiako amafisina kely satria mety mieritreritra ny vahoaka araka ny tenin zareo atsy amin'ny ankila moa zany hoe kanareo izy resy de efa resy tiako tenenina eto hoe tsy mbola resy mihitsy ny izahay solombavam-bahoaka amin'le resaka fifidianana an'le lalàna fa tiako verenana kely satria anao matsy miteny an'le fitonjato teo sy le 20 000 bureau de vote manahirana ane de zao 10 taona izy ny eo amin'ny fitondrana nareo ve efa nahita zavatra anankiray narosony zareo hatramin'izay fa manino nyty lalàna ity tamin'ny novembre sy décembre vao nentina teto amin'ny vahoaka malagasy alohany de janvier vao nentina ty amin'ny solombavam-bahoaka na février ianareo ve mieritreritra fa lalàna iainany ny aim-pirenena mihitsy ny ane zany hoe mifidy solombavam-bahoaka sy filoham-pirenena de ho atao anatin'ny 3 andro tiako zany sariana sain'ny vahoaka malagasy miteny eto hoe zavatra tsy nataony hatramin'izay tsy tiano atao mihitsy tsy izahay tsy vonona anao fifidianana na ny mampara ary angamba efa vonona hatramin'ny 2013 satria tsy navelana anao ny anay filohanay fa zay 2013 ndraiky efa starty bloc miandry le pot basy fotsiny zay de andeha so misy mieritreritra any tsy anao tsony zahay fa ry zareo amin'ny fitondrana mihitsy ny tsy vonona ny anao an'io de io de mody mampiresaka aloha ny hovaina ny lalam-panorenany de avy eo de atao elabe mody nampivirina tany ny mpanao politika ny société civile de vidinao anatin'ny 3 andro tiako mampatsiahinareo eto fa tamin'ny farany 2e session tsy lany ty lalàny ty hitapoky hitam-pirenena ary zareo mihitsy teo amin'ny mason'ny prime ministre no nangataka hoe mangataka izahay ajournement afahantsika mandinika an'io afahantsika mahita maromaritra iraisana zay ny resaka teo fa mbola tsy nydiniany ty fa tany amin'ny commission ty nodiniany ny dina namalina antamatsy anao tao hoe Paon d'Or za tsy hiditra am'izay natao tany anatin'ny Paon d'Or zany anjara voaka malagasy mahitany hoe tsy adala natondrona voaka malagasy fa nytiako tenena hoe taizany nisy solombavam-bahoaka valo amby 20 mars amin'ny 20 alina mihidy de tsy mivoaka raha tsy ny 3 april amin'ny 9 maraina arahana moto escorte de mandeha bus tsy misy mahazo miany saraka tsony mihitsiny manapatonga amin'ny assemblée tsy misy mahazo metsika tsony rehefa mipetraka eo amin'ny sezany taizako za tena hoe endrika figadrana vaovao nisy teto amin'ny tany sy fanjakana reto zany le tena migadra zany tsy afaka maneho ny heviny tsony hitanareo le miarany tsy afaty etin'le zany de entinao amin'ny tribunal ohatrany hoe tribunal ny asan'ny antemera-pirenena sanatria mivava zeny de efa mampiseho anyvoaka malagasy satria raha ny teny ny député tody anao te hoe misitona sain'ny voaka malagasy de nytino tenenina de tsotra ho an'ny voaka malagasy any raha ireny raha vita tamin'ny solombavam-bahoaka ny voaka malagasy ny tsy azo vidiana noho izany ny fahantrana ny vidianana anareo ny vidianany atsika ka raha mbola hoeketsika zany de vidintsika zany ty lalàny ty fa zany teny hoe tokony
iainy tsara voaka malagasy amin'ny alàna zao resaka ataonao eto zao fa tsy fitabatabana fotsiny my artikla niny atondiana eto e fa fanarana ny saitsika fa fanotokodonana ny zavatra nyetreretin'ny ny olona tsirairay avy tao anatin'ny transition iny zany hoe ny avy ato amin'ny mapara zay tsy afaka nylatsaka ny avy aty amin'ny atokotiako Madagasikara zay tsy afaka nylatsaka de mbola fitana indray amin'ny 2018 fa hoe nareo zany de tsy izy fa vongany daholo fotsiny nareo a fa zay eto amin'ny titoeranty a ny tena izy de hiteny fa izy mafy be manaova o zay sa reny ny team tamin'ny 15 juin nakeo Mahamasina tsy navela nefa izy manao eo amin'ny palais de sport reny mapara tany Mazanga manao tsy avela de nefa izy mibevavy fa manaova raha masa amin'ny 21 avril zahay solombavam-bahoaka eto a de efa lazaiko eto fa eo to Tananarivo zahay 12 menada Yane. Rumbe fur zay fa ndray mbola tsy eo a. Nangataka lalana zay tamin'ny ramatoa be ny tanàna. Omeo anay ny parvis ny hôtel de ville anaovanay tatitra ho an'ny vahoaka. De efa milaza eto amin'Andriamatoa préfet. Milaza amin'Andriamatoa préfet eto. Fa andeha ao zahay a na tsy avelanao aza. Anapiko kely. Lalana anankitelo voalaza teo, lalana voalohany misy 245 articles. Lalana faharoa misy 76 articles. Lalana fahatelo misy 45 articles. Dia mbola taiza nisy an'izany hoe fandiniana lalana. Raha marina ny voalazan'zareo fa nisy débat tao amin'ny Assemblée nationale. Raha marina ny lazain'zareo fa hoe niady hevitra izay mikasika ireo lalana ireo nandritra ny session plénière. Tany amin'ny travaux de commission izahay no niady hevitra be. Roa andro manindra lalana anankiroa nataonay. De gaga izahay amin'ny 12 atoandro ao anatin'ny ady be sahotaka le 3 avril adiny 4 lany article 245 plus 76 plus 45. Tena ozy izao tena robot ary tena tapaizany reto olona reto. Mbola tsisy ohatr'izany. Mbola toizy kely fa manjary lasa very le fil d'idée. Tsika zao amin'izao fotoana zao mihevitra hoe fifidianana ao anatin'ny fitoniana no ataontsika. De zao zany ny fitondram-panjakana mitondra tsika any amin'ny tsy fitoniana tanteraka ary fikortanana tanteraka. Tsy mbola élection tsika zao fa mbola ao anatin'ny fanomanana l'élection efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny crise préélectorale tsika zao zay mbola tsy nisy teto Madagasikara hatramin'izay. Ahoana zany rehefa nomboka amin'izay fifidianana dia tompona ndraikitra tanteraka izareo zay nandana io lalana io raha mbola iziriziry fa mino fa ny vahoaka malagasy ombadika daholo amin'izao fotoana zao anda tsy ampiarina ny lalana io. Ampafantatra ny rehetra izahay député 770 zay ny eto fa efa manomboka tonga daholo ny namanay rehetra. Isaky ny district misy azy anao tatitra daholo ary ampafantatra ny olona mikasika ny lalana mamofady io. Dia fa miteny zany zay hoe mana efa tsy mampitandrina fa mampilaza fa zoan'ny tsolombavam-bahoaka tanteraka ny manao tatitra ny vahoaka mifidy anazy. Ka tsy tendray nareo fa hoe tsy mahazo mamory olona, nareo mamory olona naizanaiza ato tsy manao tatitra fa manao zavatra hafa dia ifakahity sika amin'izay fotoana zay. Anoisako azy vetivety fotsiny araiky amby folo zay député to Tananarivo. Raiky amby folo zany fa angamba efa naninga an'iny. Tsy maintsy misy jodasy foana ao amin'ny lalana. Apetraka mazava. Ampy angamba zay fanombana fananan'olona. Nanoana ny flouera taonanga mampianana zany lantoka koto manga izany fampitehana ny fananany. Nanoana ny flouera taonanga mampianana zany Ramatoa Christine Razana Masoa zany mahay lalana fananantany koa izay. De tsy misy ve na fahalalam-pomba kely fotsiny ary hoe tonga anao isia batao letanao fa avy de ilika eny amborin-dalana. Nanoana ny flouera taonanga mampianana zany Augustin Andriamananoro zany fa eny ampandevenana no natao safika nampidirina ponja. Ampy zay tompoky lasy tompoky vavy. Izay solobavanareo. Tonga teny izay tena tsy mba zaza ny solo tena olona manetsiny. Kanefa nisy zana maningana teny nisy ny tsy valam-pandry teny ho averina aminareo vahoaka fahefanay.
ho avy zay eo amin'ny lapan'ny tanàna satria be ny tanàna natananarivo io fa tsy be ny tanàna ny timma rehefa ny fidina izy dia lany tamin'ny alalan'ny timma fa rehefa lany kosa izy dia mitatana tananarivo rehetra ka ho avy eo zay député voafitany mapara ary efa nahazo alalana izay manentana antsika rehetra eno ny tatitra ataonay aza misy matahotra isika aza misy misalasala isika mino fotsiny ihany itsika tsy hitondra basy itsika tsy hitondra sabatra itsika tsy arakazaka eny amin'ny arabe ohatrany aza moa mpanao kongo fa efa fokongona zao fa kongo fo efa namity ny drala efa namity ny drala tany amin'ny ASVM itsika tsy azakazaka erany tanàna hijonona tsy elita ary nanao famorim-bahoaka tena tsy mindrano na vela izay ve ny tsoa vela tsy misy anaiky hoe tompoko na iny kianitra na iny kotona tongava maro amin'ny 21 février fa ho avy eo zay anao taty taminareo Faty avril ndraso aloha fa mbola misy zavatra tianay anampiana kely a mikasika an'le lalàna io moa zany dia hoe tenenina ombienimbieny fa dia hoe zay tsy matady démocratie tenenina ihany koa fa dia hoe ianareo a tsy nentina anaiky nanao débat na hoe tsy misy hoe nisy débat tao averiketo ny procédure fandanina lalàna dia mampianatra zany fa rehefa misy lalàna tonga ohatr'ireny dia lalefa misy ny ordre du jour dia hoentina any amin'ny travaux any amin'ny commission tompon'andraikitra tamin'ity indray mitoraka ity dia ny commission juridique sy ny commission ny intérieur zany nanao an'io lalàna io maro anisy izahay tao dia niady hevitra neny zareo nisy olona ihany tao fa tsy navita niady hevitra taminay satria nasaina natao nanao bloky fotsiny hoe lan'io tel quel io lalàna io rehefa nitondra ny amendement rehetra izahay 7 tao amin'ireo lalànareo a lalàna voalohany fotsiny dia nentina teo anatrehan'ny commission plénière tamin'ny 3e session tamin'ny 2e session efa tonga teo anatrehan'ny commission plénière tao amin'ny session plénière io tao fivoriam-be mitambatra fa satria tsy ampisa ry zareo tsy ampy an'le 7 efa nisy koa ny vola efa naloha tany dia nidina hevitra hoe ahemitra amin'ny fotoana manaraka le ajournement tenenina zany rehefa mangataka ajournement ohatran'izany a dia miverina resahana manontolo io lalàna io fa tsy hoe ajourné dia vita fotsiny ohatr'izao miverina teo amin'ny séance plénière dia ny zavatra nisy ny prime ministre tsy nanazava na kely ary mikasika an'io lalàna io na ny tamin'ny voalohany na ny tamin'ny faharoa amin'ny session faharoa na fahatelo fa nisy dia hoe séance d'imprégnation zany dia natsoina zay député afaka zay tonga tsy obligatoire ho an'ny député ny fahatongavany fanatrehana an'izany fa fanazavana fotsiny hoe izao ny mombamomba ny reto lalàna reto a ka mangataka anareo zay fideniu sy ny sisa zay natao hoe séance d'imprégnation zay ihany no nisy fa na tamin'ny deuxième session na 3e session tsy nisy mihitsy fanazavana explication zay adidi ny tompon'ny lalàna ny resahana teo anatrehany antemera-pirenena ny zavatra nisy tonga dia hoe efa ozy izy ny président ny assemblée nationale hoe efa nanaovantsika débat io tany aloha tany débata izy zay manana ny archive ny assemblée nationale nijerenay daholy tsisy débat tao ny 2e session ny débat natao dia mikasika ny hoe anaovana suspension fangatahana natao ny pro HVM sy hoe ajournement nataony zareo ihany koa ady hevitra be tao saika tsy vita zay no ady hevitra nataonay mikasika an'io lalàna io fa tsy niditra amin'ny atsipiriany mahalalana anazy tonga amin'izay ny 3 avril nangataka izahay tadidiko aloha za tamin'ny 2e session izy tenako mihitsy no namakilay ny resaka tao toy za hoe alohany idirana ny débat n'io lalàna io dia miangavy ianareo gouvernement ianareo député zay mieritreritra io ampandany an'io lalàna io tel quel considéreo tsara ny amendement nentinay fa mahasoan'ny firenena fa raha io version hoentinareo io a dia hitondrantsika any amin'ny korotana tsy fitoniana naveriny zany tamin'ny 3e session zay zany nolazain'ny président ny assemblée nationale fa débat natao mikasika ny lalàna dia gaga mihitsy hoe fa niova fananinana koa ty filohan'ny androm-panjakana ty no lasa ohatr'izao koa sady ny masika no kizitina no ohatran'ireny tsy fahalalana anazy zay fa tsisy nafantatra ntsony hoe président ny HVM ty a président ny assemblée nationale ty ve ho lasa nahazo baiko ny HVM ihany koa nangataka fitenenana izahay
adidiny mame fitenenana nisy olombavam-bahoaka zay ny lalàna misy fa izay mananjo mametraka fanontaniana ary indrindrandrindra ny premier ministre moa ny tompony lalàna manana didy izy mampalala ny député rehetra ny tena tsipriany ao anatin'io lalàna io dia mandeha aveo ny débat mametraka fanontaniana izahay mamaly izy mifampifandresy lahatra amin'izay hoe mety na tsy mety reny amendement nataonay reny izay vao miditra amin'izay amin'ny adoption na ny hoe fanangana tanana amin'ny article andininy article par article zany rehetrarehetra zany tsisy narahana satria mafy loatra ny pression zay tsy fantatray daholo na inona fa mifantatray fotsiny ny procédure nanaovana nandanina n'io lalàna io tsy manaja ny lalam-panorenana tsy manaja ny lalàna noho izany izahay manohatra marindrano io lalàna io na misy raha hoe article tsy nikitianay fa izy manontony lavinay marindrano zay no antony nanaovanay lettre de réserve tany amin'ny tany amin'ny HCC fa ny tany amin'ny Bianco kosa satria zay manana ny proof ahafahanay mitondra ny rarahany hoe resaka kolokolo ny andaliana lalàna zay mifehan'ny firenena atsoatsy tsy manaiky an'izany zahay efa misy efa manao ny asany koa ny Bianco mino izahay fa tsy hanaovanareo teritery izy mino izay fa velanareo hiasaka lalàna izy fa izahay député tsy amelan'io lalàna io sy ny zavatra nataonay ohatra zao fotsiny akoatran'izay mbola nametraka recours izahay any amin'ny HCC mino koa izahay akoatra ny lettre de réserve mino izahay fa ny HCC iconsidéré ny recours zay nataon'ireo député rehetrarehetra reo satria mahafantatra fa tompona andraikitra ihany koa marina fa mety isy ny teritery etsy sy eroa fa tsika rehetra samy tsarain'ny tantara ary mbola andalo fividianana daholo ihany koa ny vahoaka ny tsarantsika rehetrarehetra amin'izay fotoana zay. Ho an'ny fitondram-panjakana sao dia mba mety efa vita ny fividianana ho an'izy ireo satria hitantsika izao fa manao mpitolo ny fitondram-panjakana anatin'ny lalàna ifeny fividianana iny resiko ohatra amin'izany zao ireo mpiasam-panjakana hitantsika tamin'ity taona 2024 ity fa fitondram-panjakana matetika mampakatra ireo mpiasam-panjakana ny amin'ny faritra resika ohatra ny chef ZAP ny chef CSB ireo tale régional maro samihafa ampiakarina anty andrenivohitra izy ireo tafiditra ao anatin'ny lalàna fifidianana iny kosa nefa raha amin'ny anatin'ny lalàna fifidianana iny ao anatin'ny article 60 fa mpiasam-panjakana dia afaka mandray anjara amin'ny fampelezan-kevitra fa tsy amin'ny ora fiasana izany hoe voarara nefany afaka atao ilay fampelezan-kevitra inona no mety hoe hevitrareo anatin'izany mety efa vita ve zany fifidianana raha izay zava-misy izay anatina situation explosive tsika eto amin'ny tany tsy firenena malagasy amin'izao fotoana izao zany hoe anatina toedrara mamaivay ny mpitondra fanjakana amin'ny tanany ankavia dia miantso fitoniana miantso fihavanana fa ny tanany ankavanana kosa mamely tamaina mamely totondry manao zay zavatra mamparatra ny tsy andaniny tsy vita ny antsonjay zay efa noresahantsika teo amin'ny atao amin'ny olomboafidy ny atao aminay sy ny menace mahazo anay telo amin'ny fitopolo reo efa tsy haipetsopesoina fa dia mitsangana zahay tompoko lahy sy tompoko vavy ho an'ny fitiava-tanindrazana enontsika ny zavatra mahazo ny maire ny Magenga zay ny fahotany dia nanasa ny filoha Andrinirina Rajoelina zay lehibe nantoko misy azy ho any Magenga anokana zava-bitra zay zay ny fahotany hitatsika ny zavatra natao tamin'ny ray aman-dreny reny mpianakaviana zay natao rokalika sanatriny zany niala tanatina trano olona terabe vavy hoe ianao andrematofilo dia masa manao zavatra ohatran'ireny ajao ny ray aman-dreninao izy ny didi folo mba ho ela velona ianao eto dia te hisarika ny saitsika ty lalàna ty no miteraka resabe ny andaniny sy ny article rehetrarehetra azo anatiny ato fa misy zavatra danger be tena afo tena famaky miandry atsika
vahoaka malagasy koa am'izao fotoana zao a dia le resaka ZES. Les ZES. Lalana loi numéro 2017-023 izy io. Inona le ZDS, zone économique spéciale. Les zones économiques spéciales dia lalana nampandalovinao aminay fanomezan-tany ny vahiny eto Madagasikara. Nitsopahanay tamin'ny deuxième session 48 zay nitsipaka 43 zareo nanaiky tsy lany zany ilalana iny. Mahagaga tompoko. Varina zahay. Fa to lany tampoka le lalana. Ary tsy tanao ty ordre du jour tamin'ny nandaniny zareo an'ity lalam-pifidianana mamofady ity. Zany hoe zavatra mamofady roa lehibe zany a no natao tamin'io andron'io tanatiny le compte le vola 250 millions. Io zany karazana bonus am'le vola 250 millions. Lay ZDS orepoko, oretany, orendanitra rivahoaka malagasy isany ny ZDS dia manome alalana ny vahiny hividy tany eto Madagasikara. Mandritra ny 30 taona ny contrat renouvelable. 100 hektara farafahakely ny tany omena. Farafahakely minimum farafahakely. Misy olona nividy tany 3000 hectares any Morombe. Tany 3000 hectares manana proof za satria efa nametraka fitorina iteorako vao androany maraina ao amin'ny tribunal Morombe. 3000 hectares vidina hino tsara jala fito izahay ihany. Fito ariary fito zany ny vidina mètre carré ny tany eto Madagasikara ao Morombe tsika miteny am'izao fotoana zao. Zany hoe tompoko laisy tompoko vavy. Fatatsika fa manomboka aty amin'ny Tuileries Saintes iny hatrany Morombe any, Tuileries 2 iny hatrany Morombe any dia misy alana mike ao. Tsy gidro avao ny anatin'ny alana mike io. Misy ny atao hoe peuple mikea. Io zany dia harodanao miaraka ambeo tompoko lahy sy tompoko vavy. Zany hoe ty fitondrana HVM ty zany efa manakaikikaiky koa mihoatra ara ny zavatra nataony Hitler tamin'izany fotoana zany. Tena handripaka an'le vahoaka malagasy. Extermination. Zay ny mot mahalaza azy kokoa. Zany hoe ny culture atsika rehetrarehetra ao anatin'ilay toerana zany, na fasana io, na toerana fady io, na zavatra faune and flore mikasika ny plante endémique sy ny hazo rehetrarehetra. Misy hazo atao hoe mangarahara zay ihany. Hazo mangarahara io no fanaovanay ao Tuileries vatapaty, cercueil. Zany hazo mangarahara zany tapahinao anatin'ny 3 andro ny hazo lehibe anankiray vao mirodana. Fa nampikaramay ny olo io olona eran'ny tanàna iny ny kapa an'le hazo rehetrarehetra tsy misy tsony zany am'izao tsika miteny zao anatin'ilay 3000 hectares kely sisa ny hazo azo ampiasainao. Dikan'izany tompoko lahy sy tompoko vavy dia mamoa fady mihitsiny ity fitondrana ity amin'ny alalan'ny fampandaniana an'le ZDS. ZDS. Inona le atao hoe ZDS? ZDS fa niazavaiko teo fa ny tena loza anatin'le ZDS dia ity. Izy zany tamin'ny henontsika fa tamin'ny tantarany filoha Ravalomanana taloha, miala tsiny amin'ny namako time eto za. Fa mbola intention ny azy tamin'ireny fotoana reny hamaritra tany tamin'ny Daweho taditsika. Fa tsy zakatsika vahoaka malagasy zany zavatra zany. Nirongatra ny vahoaka malagasy tompoko lahy sy tompoko vavy. Fa ty indray mitoraka ty efa lana angely lalana hamarotana an'le tany amin'ny fomba mihaja. Inona ny azontsika atao? Tsy misy tsony tompoko lahy sy tompoko vavy. Ho aiza tsika
vahoaka malagasy tsy isy tanytsika ntsony tsy misy olona malay tsy misy olona tsy tian'izany fampandrosoana zany tokolasiko vavy fa fampandrosoana atao anatin'ny fahamarinana fampandrosoana atao anatin'ny fanajana ny mahaolona ny fanajana ny culture atsika malagasy zay tsy tovidantsika amin'ny hafa fa inona ty zava-doza mahazo atsika ty exploitation minière no atao anatin'ireny ao fatatsika fa zany exploitation minière zany dia mandeha ny produit chimique ao anatiny ao mandeha ny radioactivité anatiny ao aiza le vahoaka malagasy ry tompoko ampy zay tsy fitahana tsonytsika tsy vitany mamoa fady amin'ny lalam-pifidianana te hifikitra eo mandrakizay ity mifanohy manko ireo zavatra ireo fa zao zay nazavako amitsika io mifanohy le lalam-pifidianana sy ty resaka jeu de s ty ny antony noho izy anareo dia ahoana satria zany efa misy contrat efa misy fifanarahana mipetraka am'le resaka jeu de s eo dia ahoana am'izay ny fikiranao amin'ny fitondrana anatanterahana an'ity resaka jeu de s famarotana ny tany sy ny famarotana ny tanindrazana ty topolasiko vavy anoizako azy vetivety fotiny amin'le fananatany mba hararotiny eto zava misy ane de tsy mahay makalesony nanotanynareo to hoe efa vita ve ny fividianana tsy vita ny fividianana satria zay tsy anaiky ny lalam-pividianana io ary izay no ambaranay vahoaka manerana amin'ny Madagasikara izay tsy anaiky an'io satria io lalam-pividianana io natao am-pandanina ilaza aminareo fotsiny nisy lalàna ane ny takin'ny vahoaka hoe lafo be le maka-pandrefitany amin'ny fanaovana boriny de nanao tolo-dalàna ny tenako isorana ny antokotim hatramin'ny SVM ary mifidy an'io tao amin'ny antemera-pirenena hoe ny fanjakana no mandrefo maimaimpona ny tany voaka malagasy fa inona ny zavatra an'seo efa hoekitaona sy tapany eo amin'ny Sénat tsy avoaka lizy nefa ty lalam-pividianana ity natongavany tao ny ela ary anisy nanangana tongotra aza tsangana ambaki ny tongotra izy ireo 30 minitra de la izay zavatra fa roa manarakarak'izay tsy mahay makalesondraky zareo fa iza ny tokony tompony ty tany ty amanontany anareo tsy tsika malagasy mba angata ianao tany tompoko fa na zato metatra toradroa ary tsy mahazo anao iza zao ny vadiko tsy ho anay vady fa ho an'ny fikambanana mpanao asasoa nangataka tany teo larby tsy tambaky ny dossier mandraky ty ny androany nefa zahako sady mpiasa ny domaine ambony teo taloha fa gaky ianao am'izao fotoana zao tompoko fa de lasa n'olo le tany misy orinasa be miazo akaiky ny CNIO le izy hitanareo io 1000 mètres carré nangatahanay de ho anaovanay mpitezana zazakamboty de nefa lasa tsy tambaky ny fatin'le dossier ka nytiako apetraka amitsika rehetra hoe raha sanatry ny vavana diny lela ka ity lalam-pividianana ity no ampiasaitsika eto de mety marina ihany ny teninao hoe mety vita ny fividianana fa tsisy anaiky an'ity eto fa aleo ary miditra am'le lalam-pividianana tsy nisy romoromo tsy nisy olana na tafapetraka azy ekitaona de lalam-pividianana nampiasaitsika tamin'ny 3 vita io zelany io ndray manitsy fa nitoko tapaka vilamy mitongilana zay tsy mety arenina ka eto zay manamafy etoana miantso atsika rehetra miantso vahoaka rehetra ampy zay ny fangalara ny vahin'ny tanytsika ampy zay fa ampiororona hoe gadrainy ianao ampidirina ary ianao ampy zay rehetrarehetra zay fa aleotsika ampiasa le lalam-pividianana tamin'ny 3 atao ny fividianana ny tokony ho izy ny antoko timma sy ny antoko mapara ny faninany ao zay lany diafana zay tsy lany tsy akoraina akory fa mino zay fa tsy hisy azy vemy matsony ao amin'ny heritaona ohatr' zao mia zany tiako tenenina de zao hoe marina fa rehefa mitondra fanjakana ianao zay koa efa mitondra teo de mieritreritra ngambany hoe mety mafy be fa zao aza mamomy bidy tsy mahafaty sao fitoerany rambony tiako tenenina am'izany de zao marina ny teninao teo satria na ny lalàna tara de hoe 30 andro ny anaovana propagande premier tour ary 7 andro ny 2e tour taza koa nisy olona 20 ambizato nisan'ny district eto Madagasikara raha tsy ampinjareo reny district asasany nanasorana zany tsy haitsony fa ahoana district firy zany no ataonao isan'andro mba zareo fito ane zay de hitanao firy de eto le fieritreretana hoe ry zareo zany efa mieritreritra mihitsy araky ny teninao fa de andresy izy de ianao matsy miteny ko amin'ny
62 angamba nisy teo le resaka mpiasam-panjakana voalaza tsara ao mihitsy le izy fa izy no milaza aminao fa mpiazam-panjakana rehetrarehetra dia asvema daholo asany eny ano ataony mandray karamana izy fa misy timma ao a fantatro za tsy fantatro hoe misy mapara koka fa misy timma aloha dia fantatro dia mampilaza zany satria voalazany sombavaka tato misy mapara mampilaza fa mety asve maraina rony ao tiako tenena hoe zareo zany tsy mahafantana ny tena heriny fa le zavatra ananany hoe président heriny fantana fa le heriny tsy hainy mihitsy fa izy mieritreritra fa manam-bola manana président dia hoe manao zay tiany atao ka eo tsika mila mitandrina isariako ny vahoaka malagasy ifidy tsy azo atao mihitsy ary tsy manaraka ny lalàna démocratique zany fitoandro zany ny anaovanao fampielezan-kevitra tsy na eo amin'ny samy olobe reto madagasikara fotsiny ihany re miala eto anao hoanymora-manga sy tomasina no fampalezan-kevitra firandro anao vao tonga any dia hoterentsika zany no fitoandro zay rehetrrehetra zay no lazako anareo teo hoe mila mitandrina mila mailo fa angalatra ireo angalatra eo zareo fa tsy navita nampandrosotiky zany mihitsy a firy ny 4-4 amin'nyrehetrarehetra mahafinaritra be tanareo anizy reny anyvoaka malagasy olona firy manana an'ireny eto madagasikara akoatra manana orinasa raha tsy miva tomobila matetika zay mivoaka rehetra aiza daholo ny tiako tenena dia zao hoe ny tompontsoa manokana zay ny mampalahelo eto amin'ny tany sy mifanjakana misitsika eto ary zay reo hoe aoko zay ny tompontsoa manokana mpitondra foana aveny etsitsika eto za giriva aloha dia miteny aminareo eto fa natiakotiako madagasikara aza tsy ny tompontsoako no nolatsahako za fa nyteny tamin'ny terena tadidina sibela tsara fa za raha ividy anahy dia amina miliara maromaro mihitsy zany hoe mety any amin'ny zafindohaliko mihitsy me miliara alohany a vao mety heritreritra sy resaka tsika fa ny tanindrazana tsy amidy matimana tsy amidy ary ny tima miaraka amiko oky nareo hiala amin'le fanatisme ny ao ato amin'ny tiako madagasikara tsisy tsy tia andravalomana antsika fa zao fotsiny koa torotsika amin'ny lalana tsara izy a afahantsika mandresy fa tsy mbola nao folo taona indray a no transition eto ka alohatsika amin'nyrahina tsara mazava tsara ny resaka fa tsy mivoaketsindray re tompolasy tompovavy de ka iny andra sy fa teo kaikindra olodinina sy tinyka roberto tsy akeko zany satria fotom-pisainana tovy miteneniko aminareo ihany zay toeriko manao nyty lalany ity tsy mijery ny hafa fa mijery ny fotrany fotsiny de tsy mahita ny manodidina atsony akory ka aokotsika koa iova ry zareo a mila miofotsika mila mifampijery tsika fa ty madagasikara ty 592 millimètre carré fa tsy ny 5 arrondissement ihany fotsiny io dia za sy raha olodinina nyresanareo eto ohatra na maître iantra sy ny sombavam-bahoaka raha tsy valaka na irosy député Félix fa aokotsika ijery misy zavatra hidivantsika miaraka eto androany dia ny fangalarana ny hevitsika anehotsika ho iza marina itatany eo zay lany eo eketsika ary ny atokotiako madagasikara zaza hery tsy nivadika tamin'izany mihitsy fa kosa aleo zay no maillot aloha zay no godasy de aleo zay amony baolina aloha fa aza tonga de terena hoe aza tonga de terena fotsiny amina lalàna hoe vao mandeha ny centre vao ny dakany metra entra ty amin'ny centre de penalty ho an'ny asve masady ery ambadika ery de raha mitovy amin'ny rehetrarehetra ka tsy zay ny tiako sariana saitsika amin'ity lalàny ity akoatra ny teknika zany mila miovy isika mila mijery mahitsy isika inona soan'ny madagasikara tsy ny soan'ny atokotiako madagasikara ihany fa soan'ny vahoaka malagasy rehetrarehetra ary anjaranao mitiako madagasikara very mandresy lahatra malagasy rehetra miaraka amintsika raha zay ny hitanao fa mety takany ataoko hoe za ifidina fa ty alohany ny tsy maintsy ataotsika zay ampivanyity ary zay ny adivana eto ka manatena mino a fa fijery hafa am'le hoe aoko zay a no etitsika ato amin'ny tim hiaritry an'ity zavatra ity misy zavatra mbola tiako tenena atao anatin'ity lalàna ty a zay mbola zava-doza anankiray deuxième tour ny akoatran'le 7 jours propagande deuxième tour dia ekena atao anatin'ity lalàna ty indray a ny famerenana ny bulletin individuel zany hoe tsika efa niala tam'le efa niala bulletin individuel efa miditra amin'ny bulletin unique isika dia ato amin'ity ao amin'ny deuxième tour de hoe azo ampiarina azo ampiasaina ihany koa bulletin individuel efa tafiditra anatin'le paika ihany io a ahafahana mangalatra ny faharoa dia nikasika ny ina mozy teo ny urne
ny fitondranan'ireo urinareo fantatritsika fa naiza ny président Fokontany tsy voafitsilany tsy nifidiana fa nitendrena fantatritsika ny baiko nomena nandritran'izay heritaona sy tapany 2 taona zay fa zay tsy miaraka amin'ny fitondrana dia nesorina ary nitondra novaina président chef Fokontany HVM nesorina tao anatin'ny lalàna hoe mikasika amin'ny fifidianana dia alao ny seni sy ny ratsa mangaika ny seni ihany no mitatana amin'ny fifidianana hatrany Fokontany dia naverina ao indray ny chef Fokontany hitatana ny fifidianana ny urne ny liste électorale sy ny sisa zay mampidi-dozatsika zany ny tiako tenenina zany hoe itsika eto zay tonga eto dia afaka fa mampita amin'ny namana sy ny manodidina atsika hoe aika zava-doza kay ty zavatra vainafy ty lalàna ny lanina tamin'ny kolokolo ty zay dénoncenay hoe zany kolokolo zany nitondrana ny firenena mangala lesona fa nisy olona nanao samy nieritreritra ny tenany mafy be daholo teto amin'ny firenena fa tsy hoe lany amin'ity lalàna ity ianao dia mieritreritra fa hijanona io mandrakizay ray volana 2 volana nometsika anazy fa raha ohatra ka ho tonga amin'izay ary ny farany mbola tiako tenena dia zao so mieritreritra fa hoe anao nini légal amin'ity lalàna ty nini efa natao tamin'ny 2013 efa nanenenana tongotra matanana efa manenina tongotra matanana ny imposé an'io tamintsika ny communauté internationale nanery atsika nanao an'izay mafantatra izy ny tsy fetezana satria olona tsy tokony ho eo no eo fa ity hoe anao nini ity ianao amin'izao fotoana zao tadidio tsara fa raha mieritreritra nilika ny président Ravalomanana na eritreritra nilika ny président zay eritreretiny esorina rehetrarehetra eo re olona rehetrarehetra reo tsy hifidy anao mandrakizay ianao manilika anazy ve no eritreretiny fa hifidy anao mieritreritra anao fa rehefa tsy hifidy ny esorina ny tim sanatry mivava président Ravalomanana tsy hoe ny tim mandeha hifidy HVM azafady tsy isen'izany sa mba jereo ihany le politika mba lavitra izao izay miaraka amin'ny mapara même cause même intérêt tsy hoe ny tim lasa mapara akory na mapara lasa tim fa misy indépendant misy MMM konga miaraka aminay eo zany misy iaraka isika koa anatin'ireo fa zay tsy lasa HVM any ato anatiny reo zahay reo mbola tsy complet zay satria efa misy efa namory vahoaka any amin'ny nanao tatitra ny misy anazy ireo fa alefaso indray asa firy amin'ny session extraordinaire fa miandro ny session ordinaire izahay miavy zay amin'ny angady sy ny arina ty lalàna ty andrasanay amin'ny fotoana rehetra mamety anazy fa zao izahay anentana ny vahoaka anao tatitra ny vahoaka amafisinay ny député ny Tananarivo renivohitra 1.2 menada anao tatitra ny vahoaka mikasika ny lalàna sy ny lany sy zavatra tsy mety amin'ny lalàna amin'ny 21 avril zoanay zany asa sembatsembaniny zay ny amin'izany fanampin'izay izay député amin'ny faritany mampafantatra atsika vahoaka eto Antananarivo fa zahay tsy amelany re député ny Tananarivo irery fa hotrononay amin'le 21 avril ho tonga maro aty zahay ary atsika efa manana argument tsy ahafahan'ny fitondram-panjakana anakana atsika voalohany zonay député ny manao tatitra fa efa nanao tatitra koa John Tselita azafady dikan'izay tsy misy motifa ny fitondram-panjakana anakana atsika anao tatitra fa ity azadino fa angataka tsika amin'ny ainao manjery mpanjakana TVM CRNM ary ataotsika eniny TVM CRNM androany mangataka zahay ry ministre ny communication fa anao tatitra amin'ny ainao manjery mpanjakana zay ray minitra isaky ny député ny Tananarivo ampafantaranay ny raharam-pirenena hotrononay député amin'ny faritany zay manome totalina 3.70 ny tsara ho fantatra à titre d'information mbola cadeau fanampiny le 50 millions d'ariary ampafantarinay ny vahoaka malagasy fa efa voamarina ny vahoaka maly io tsy misy tsony ho an'ny député mpanohitra ny CLD 2018 fa efa ny député manohana ny fanjakana zany zao no misitraka ny CLD 2018
azagaga zany tsika raha ohatra ka tsisy fotodrafitrasa amin'ny district misy atsika tsirairaya indrindrandrindra ny vahoaka ny député tsy mankasitraka sy tsy momba ny fitondram-panjakana. Faharoa, mbola cadeau fanampy ny 50 millions d'ariary indray fa misy tetikasa atsotsika hoe CCPREAS zay tokony bénéficiaire an'io ny député rehetrarehetra fa ny député manohana ny fitondrana ihany zany zao mahazo an'io CCPREAS zay avy amin'ny ministère ny finance io ano any amin'ny 200 millions de francs ny plafond meny fitondram-panjakana ho azon'ireo député indray zany zao tsy fantako firy moisany fa 570 ny fantatray hatreto mandra-pisiny iova ivadika aty amin'ny kantsika satria efa matahotra reo ary fa menimenina ary mangataka anatevin-darana aty amin'ny camp misy atsika. Manontany ray tsika hoe inona moa ataotsika raha pitso afaka pitso aninona tsika inona ny rasatsika. Voalohany tsika tsy mankasitraka n'io lalàna io dia miezaka mandrakariva tsika hanara-dalàna, miezaka tsika anaraka ny principe zay efa misy, zany hoe efa misy ny fitoriana nataotsika amin'ny bianco. Iny zany amikasika an'le infraction na corruption sy ny resaka détournement le vola be io. Infraction zany zay dia nandrasatsika amin'iny ny tribunal. Tsara maritsika tsara mpahafantarina ianareo zany fa efa vita enquête zany ny amikantsika. Sao dia tsika manontany hoe mba efa mirosy ve ny bianco, efa mirosy ve ny enquête, soratsika ny bianco fa efa vita ny enquête-ntsika aty amin'ny mpitory. Ny sisa zany ny vavolombelona sy ny pitsopitso isan-karazany. Raha ohatra ka mbola misy proof any aminareo, eninareo atero aty aminay afahantsika manamafy an'izay fitoriana zay. Kasika ny ACC, ny ACC indray tsara ho fantatsika fa mikasika nyty lalàna zay tsy mety tia dia nanaovana recours araka ny tenin'ny vice-président Anitra. Efa déposé io requête io any amin'ny ACC ametrahantsika fitokisana tanteraka zany ny ACC amin'iny ary ilaza ny andrasantsika zany izy ilaza hoe tsy ara-dalàna io lalàna io indrindrandrindra ny fomba nandaniana azy sy ny violation na constitution BDB anatin'io. Iny le ara-dalàna andrasana amintsika igny. Fa faharoa miandry anareo vahoaka zay fa fireto zay député tsy misaraka aminareo miaraka aminareo hatramin'ny farany niniky dona niniky tranga miaraka atsika rehetrarehetra tabatabao apoany sarom-bilany mitenitsika amin'ny ainao manjery zay afahantsika miteny mampitavaovao tsika amin'ny namatsika manodidina lazao fa tsy mety ty lalàna ty loza ho an'ny firenena ny mbola iverenan'ity fitondrana ty hitondratsika ndray mandeha ary farany amin'le 21 araka ny voalaza teo miomana atsika rehetrarehetra amin'ny angady sy ny arina tsy anaty tabataba tsy anaty korontana fa manara-dalàna tsika mandritra n'io fotoana io. Resaka natao zany matetika resaka natao matetika dia ny hoe tsy tiany zareo lanino io lalàm-pifidianana io, tsisy lalàm-pifidianana eto amintsika dia tsisy fifidianana amin'ity 2024 ity. Fa avolombelona reo mpanao gazety fefa tamin'ny 3 nandrasana 2024 ka tonga izy ty tompo lasy tompoky vavy azy eritreretina izy tsony io lalàna io fa tsisy anaiky an'io eto tahakany tsy misy io lalàna io. Ny laintsika laina aminareo vahoaka dia zao hoy ny vahoaka matetika miresaka aminay hoe efa tsy tian'olona tsony anie io filoha io nareo efa niala taminy nareo mapary fa angalatra io dia fatatsika mahavono mpangalatra na mikadra any amin'ny fitsarana na tratra amin'ny fitsaram-bahoaka ka itsika tsy hiditra amin'izay fa tsotra ny anay io tendrazantsika mba aloha mba anao kabaha kely ahako tsy misy matanja takatahaky ny alika hony fa rehefa vokokaka iny izy mandry an-dalana tsy misy mahiratra tahaky saka fa rehefa vokotrondro izy matoky tsy misy matoky tena tahaky ny mpangalam-pinana fa rehefa mikitrana ny takotra hivadika ny ambavafony ka raha mahandro vaky sy loky ianao enakisoa sy vokotsoloza afaka mangalam-pinana ny le labonina raha tendakaniny fa raha tsy hita vody akoho memeno ny tatabe tsy hita ny fiany memenona le zavikely tikan'izay rehefa miray iny tsika rehetrarehetra hoe io vato ny vidinay na rakoto na rabe na rasoa mariana etoana fa ny président rajoelona tsisy voakasoka amin'io
lalàna io madio tanteraka izy fa saingy ny filoha ilayntsika eto dia filohan'ny malagasy tsy vaky folo lalam-pividianana ataontsika eto lalam-pividianana afahany rehetra mandray anjara sy afahany rehetra mifidy aleo alalaka ngetra sokafy ganja ho avytsika amin'ndraiky amin'ny roapolo ny volana ho avy zao tongava dolo vahoaka malagasy mahaiza makalesona fa ampy zay oko zay fandehitsika amin'ny 7 tsy ahita le mpamitaka eto tsony sy mba mambahoaka ko satria tsy nahazo micro zahay tamin'ny fandanina n'le lalàna tany amin'ny antemera-pirenena dia mba tiako resahana mivantana amin'ny premier ministre eto androany zavatra mba tiako ny resahana aminy tamin'iny voalohany miombona alahelo aminao aloha ndre manoto premier ministre amin'ny volabenao very ary tadiditsika le teny nataony tamin'ny nanontaniany mpanao gazety izy hoe raha zavy nanana an'izany vola zany dia mbola hijanona premier ministre mazava zany tompoky tompoky lapsus lehibe zany hoe tsy fitiava-tanindrazana mihitsy zany le fitondran'ny SVM fitadiavam-bola sy fitiavam-bola no atao ka hoy no havatra aminao raha zany nahazo fitenena tamin'ireny fotoana reny dia tranquille avec une conscience nao ndre matao premier ministre satria eo ianao zany miatroka an'le député ohatrany hoe patron aomby zany dia sanatreny zany aomby zany reto satria efa nividy omby zany ianao dia ampisakafoaninao le aomby dia ampanaovinao zay zavatra tiany hatao amin'izay dia sahy mijery fitaratra ve ianao androany ary sahy miatroka an'le vahoaka malagasy ve ianao androany amin'ireny zavatra mamao fady nataonao reny zaho zany raha toe amin'ny toerana dia ny metimety angambany nametra-pialana zay no mety tsy izy irery ihany fa na ireo membre ny gouvernement miaraka aminy ireo ary indrindraindrindra lay filohan'ny republika zahay andre matoa filohan'ny republika tsy manaiky an'ity jeu de s ty fantatray le fikafika malotonao ao ambadiky ity zavatra ty hoterenao zahay anao lampividianana zay voafidy anao hiverinao fitondrana indray amikiranao eo jusqu'à 2030 dia havidinao le firenena malagasy androanytsika mety mieritreritra hoe any amorombe ty zavatra ty fa anatin'le lalàna GDS tsopoklasy tsopokivavy dia mahatety antsika malagasy ray manontolo ty tsy anavana tsy aneferana satria anatin'le lalàna ato dia miteny hoe misy komité anankiray mifidy hoe toeraniza io ary tsy fidiny na io privé na io public na any état io na antsika olotsotra io dia vidiny arak'izay itiavany azy ary omeny olona amin'le comité zay ny présidence no mitantana an'le comité manome an'le tany grave be nge zany zareo mba azontsika tsaina ve hoe raha androanytsika tsy taitra akory fa any amorombe le izy mba azontsika tsaina hoe raha any ambanivohitritsika moa zany no misy an'izany toe-javatra zany dia ahoana raha sanatriany zany moa any amin'ny fahasandrazatsika ny toerana misy ny fahasandrazatsika any no voakitikitiky zany zavatra zany dia ahoana anao vaindralahy tsy maharary zany tsika satria any amorombe ve le izy androany any tuiliara ve le izy androany ato anatin'ity lalàna ty topokilasy topokivavy dia hoy izy le lalàna le ZDS io am'le article 92 am'le ZDS les terrains éligibles en matière de ZDS sont ceux qui font partie des domaines publics et privés de l'État et ceux appartenant aux personnes privées. Zanoué, antsika rehetrarehetra io zany zay tany tiny omena olona omena an'le multinationale tonga eto dia azo nomena dolo ary amin'ny fomba manara-dalàna azafady amin'ny fomba mihaja sy amin'ny fomba manara-dalàna no anomezany azy
maneky an'izany ve tsika satria teneniny fotsiny hoe utilité publique no ilanan'io aneky an'izany ve tsika ry vahoaka malagasy aneky an'izany ve tsika tompoky lay sy tompoky vavy ka inona ho izitsika ampy zay oky zay zany kolikoly avolenta au sommet de l'état izany areto zahay dia manamafy ny ataka napetraky ny namana teo mba homena 2 minitra isany zahay handalovana ao amin'ny TVM satria sy ny RNM satria ambahoaka io radio panjakana sy télé panjakana io fa tsy ny TV plus sy ny Viva sy ny Cool TV sy ny namana rehetrarehetra no tereny ministre ny serasera hoe tsy maintsy nareo mandray anareo candidat rehetrarehetra reo ary namoaka taratazy koa izy vetivety nafangarony tao le resaka cybercriminalité sy ny resaka fampitahorana sy fampigadrana zay fanalahina tanatin'le code de communication hoentina aiza ty firenena ty tompo laitsoko vavy dikan'izay zany rehefa tsy miteny ane reto tsy miteny koa zahay solombavam-bahoaka tsy avelanao miteny dikan'izay abadoinao le vahoaka zany tsy manana le droit fondamental tsona le vahoaka zany le droit fondamental ahafantatra ny zava-misy eto amin'ny tany sy ny firenena ka hoy zahay hoe ampy zay ry fitondrana HVM ary zahay dia manome toky anareo fa ho tonga ihany koa anotrona an'ireo solombavim-bahoaka ny Madagasikara voafidy teto Antananarivo hoeny amin'ny hoeny Analakely amin'ny faharaiky amby 20 ny volana aprily na ino kidona na ino kiatra topilasy soboko vavy ary farany fotsiny oui nya fotsiny amaranako azy de tsotra hoe efa miteny ry zareo am'izao fotoana zao efa mamoaka resaka hoe tsy maintsy zahay no hitondra eo tsy maintsy miverina amin'ny fitondrana zahay na handeha hatramin'ny lohany président Ravalomanana sy ny président Rajoelina dia tsy maintsy ny filoha Rajaonary Mampianina no mitondra eo de hoy zahay mamaly anareo eto androany miteny aminareo HVM androany na hanao tsikongolo batita erany rano mianosa eranareo de tsy hiverina etsony any tao fitondrana tompoky lahy tompoky vavy ary farany de indramiko ty soratra masina ty miteny manao hoe moa tsy fantatrareo va fa tsy handova ny fanjakan'Andriamanitra ny olona ratsy fanahy ao amin'ny kortianina voalohany toko fahaenina andiny fahasivy tompoky lahy tompoky vavy mamarana farany maître miompikevitra tanteraka amin'ny voalazany namana rehetra teo ny zavatra tiako tenena farany eto de hoe eto Madagasikara amin'izao fotoana zao de tsy misy ny atao hoe séparation de pouvoir ny gouvernement sy ny présidence no manindry ny assemblée sy ny sénat amin'izao fotoana zao gaga isika tany amin'ny Pont-d'Or dia ny premier ministre conseil spécial ny président ny ministre isan-karazany no tonga miara misaosy miaraka ministre ny rehetra ny député tany amin'ny Pont-d'Or zany zavatra zany hita an'izao tontolo zao ny fifidianana zay ataontsika nefa tokony fatarina na patsahivina fa mbola ny bailleur de fonds communauté internationale no mamena an'le basket fond zao zavatra ataonareo zao tsy hitondra amin'izany mihitsy ary zay vola zay eritreretina ho ampiasaina na parallèle tsy hitondra anareo naiza satria am'izao gouvernance par la corruption sy gouvernance de l'argent zany atao am'izao fotoana zao ny farany de hoe tsara fantatra ho an'ny député namana ihany koa fa na tamin'ny 2016 na tamin'ny 2014 ny corruption zay eritreretina sary mivoaka sy miporofo rehetrarehetra de crime zany eo anatrehan'ny lalàna ary mbola tsy prescrit zany azo enjeny lalàna foana ny filazana fa hoe efa tamin'ny 2016 nge io fanekeny zany fa nanao corruption ianareo maika moa fa amin'izao fotoana zao fa misy ny corrupteur misy ny corrompu samy enjeny lalàna daholo io amin'izao fotoana amin'ny lalàna daholo zany rehetrarehetra zany izahay mijoro ametraka amin'ny fahamarinana ny fahamarinana no manandratra firenena ozy izy ny teny masina ny fahamarinana no manandratra firenena fa tsy manandra tena sy miteny hoe manandranandratra fotsiny
sotra tompoko lahy sotra tompoko vavy. Eny ary. Fahanatreho ary ny fandarantsika eo amin'ity androany ity ankasitrahana be dia be ireo sombavam-bahoaka na ny hevitra sy nanazava tamin'ny vahoaka malagasy ny makasika niny lalàna feny fifidianana iny. Ankasitrahana ihany koa ireto mpanao gazety namana avy ao amin'ny TV Plus Madagasikara sy ny Cool TV niaraka tamin'ny Koteto nanao ady hevitra niaraka tamin'ireo sombavam-bahoaka ireo ary isaona ianareo tato amin'ny efitrano sy ianareo tany atokantrano tany nanaraka anay hatramin'ny farany. Veloma tompoko. Veloma tompoko.